2000 ariary. Nosoratan'i Ranarison Terre Alphonse na Altera. Ahoana ihany ny fanapahan-kevitrao ry dada a? Miditra rahampitso hariva anie le famadihana any amin'ingahy Ralevy e. Fantatrao tsara fa na dia vinanto lahy za dia tena nanankinan-drafozako andraikitra goavana. Ehe, elah ny nametrahan'ny fitokisanako zany teren'lah hanaraka an'lah any. Dia avelanao hiady irery aho zany? Ee, ka havitinina amin'izay asa ambinato moa za leroa. Sa za no tediavin'lah Hisiko-patana sy hilanja maritr'afo? Aiza kosa ry dada a! Adidy manandrify ahy izany ka tsy hifanjanako aminao. Saingy hery lehibe ho ahy kosa ny fahatongavanao manotrona any. Sady sao dia adinonao fa tsy falianay mivady irery ange izany fa reharehanao ihany koa e! Ny tsy nahita no te hahita leroa. Fa ny efa nahita fola-drehareha. Tsy mitsanga-menatra sy afaka mibotsimbotsina ianao any satria nahazaka loloha sy nahavita adidy ny zanakao na dia faralambon'antsy tanora fanahy aza e. Indrindra na dia tsy mba manana ny fananan'ny olona aza. Tia tena loatra ange elah zany letsy e. Ny hafa tondromaso an'lah ihany ny fantatr'elah fa ny henatra ao amin'ny tany ama-monina tsy saintsain'lah kely varavety akory. Hoentin'lah any aho kanefa na pataloha iray sy lobaka iray aza anie ka tsy ananako e. Dada, Tsy hampidera haingo sy hampidera fananana ange nalehantsika any fa. Fa hampiseho ny fahantrana sy hanala-barà-tena zany? Aiza kosa e! Mbola tsy tapaka akory ny teniko dia tapahanao sahady. Fa haninona ary e? Mino aho fa tadidin'i Latsara ny nanaovan'i Ingahy Raleva ahy, tamintsika nangataka an-janany ho vadin'i Lasina anaty bodiondry ireny an! Taiza hozy ny nahitanareo an'ireo vola taterinareo amin'ny valopy ireo fa tsy ny goûter-n-janako ihany no averinareo aty amiko? Zany indrindra ange ry dada no tokony hisehoanao any e! Satria na mahantra sy mavomavo ary mitrongy vao homana aza ingahy Rabary dia tsy miala fa iny eny ihany. Sady tsy fotsy rora miteny no tsy fola-tana manondro tamin'ny fananarana sy fanorona ny naterany. Ka zany no mahatonga ny zananao samy mijoro. Lay lahy tsy mitsoak'ady sady tsy mitaray tana-miepaka amin'ny adidy. Sy! Tsy ny hatsaran'ny andro lesy ny hamoronan-damba ho sasana. Na ny marary tsy mbola tapitr'andro no hamoronana ny bao filanjana. Tsy ny tonotr'afon-kena manitra no handritana ny sosoa vary maina leroa a! Fa ny adidy mbola tsy vita no mandidy ny tsy maintsy efaina. Ie, izay indrindra mantsy. Saïd no tianao lazaina amin'izany? Sy tsy manam-bola amin'izany aho letsy a! Ny asa efa lany karama tsy maintsy vitaina amin'iny herinandro iny mbola be dia be. Rahampitso aho zao hamarana ny asa vaton-drakolo lery an-tapony. Ny tohadrano ranalina tsy maintsy vitaina, fara fahatarany raha loak'andro. Hum, sao mora mihotsaka hono rehefa tonga ny rotsak'orana. Anio kosa aho no hanomboka ny tomban-dRadona. Fa hono hoa e? Hum. Mba lasa aiza aloha i mama sy Liza e? Lasa aiza moa izy leroa fa tsy lasa namboly mangazon-dralahy a? Ee, ka Saraka tsa ve no nanaovan'izy mianaka an'izany sa karama tapaka? Sy voly mangahazo ve letsy ry Naivo dia hisy atao karama tapaka na aparitra a? Ka ampiana kely amin'ny tahirinareo mivady fotsiny ange izany ny karama mama sy Liza dia ampy e! Fa elah ve lty mandatsa sa manana ihany a? Sa efa mihevi-tena fa manana ny ampy ka sa maneso ray aman-dreny amin'ny fahantrany? Resaka matotra izany ry dada a! Za nge ka tena tsy manam-bola ihany koa e! Eh! Jereo fa tsy misy afa-tsy ity 20 ariary ity aty am-paosiko. Si! Za lesy aza mba hivarotana saka be loha ry Lenaivo kely a! Zany tokoa ve ny hoe ny voanjo lava no tsy tiako hozaraina dia ny voanjo bory no asehoseho foana? Vola tsy mahazo n'inon'inona akory no aderaderan'lah amiko eto. Sady tsy manam-bola ve lah hahavita ny anjara adidy amin'izay famadihana? Tsoriko aminao fa na ny herim-poko herintaona tsy anombinana aza tsy hahavita famadihana velively. Sady izay mivady tsy manam-bola tao amin'izany. Eisy! Vao teo elah no nieboebo sy nidedadedaka ery fa nahavita adidy sady henonay ange fa samy nandrotsaka 900 ariary avokoa ny zanak'i Kiaraleva mivady, na ny lahy na ny vavy e! Marina tokoa ny voalazanao fa mba isan'ny nahavoaloha ny anjaranay tokoa izahay. Ahilikiliky ny fianakaviana mantsy raha miseho tsy manaiky ny lany eran'ny besinimaro. Dia taiza izany ialahy no nahita vola namitana ny anjaranareo mivadika? Tantara lava be izany ry dada ka tsy vitan'io a! Sady mandeha ihany ny fotoana ka sao tratra hariva loatra vao tonga any Ambato tsika e! Shh! Aleo dia tsofin-drano lahy leroa fa za hijanona ka! Tsia ry dada a! Fiadanana tokoa ny an'ny tokan-tena, idiram-bola miaro harena, fa mbola hafa ihany ny manan-kirahana. Sambatra ihany koa ny vitsy hatrany, kely fandrotsaka, tsy lany rano, fa mbola hafa ihany ny manan-kamahana. Hum, kela ange milaza fa tsy manana afa-tsy 2000 ariary e! Avy ity inona moa izay 2000 ariary? Na dia tsy manam-bola za dia tsy ekeko mihitsy ny hijanonana ao e! Fa raha maty havana tsisy mpandevina hono maizim-bolana arahan-dranonerika, raha manambina tsy akan-drasa hizaka rery ny entan-jaraina, ary raha manana dada tsy itarainana manome alahelo an'i mama, ko ndeha zato izy fa tsy hita eo ihany ve izay atao e! Eh. Fa hono aho letsy ry Naivo a! Ahoana izay ry Dada a? Ary manam-bola ihany kay elah fa mody be karatsy amiko fotsiny a! Tsia, fa manam-bola ahoana ry Dada a? Raha tsy manam-bola ve letsy elah dia andeha amin'itony taonabila lafo frais be itony tsika? Angamba vao avy any anaty garage mihitsy izao tony fa tena tsy re tsaika mihitsy. Hehehe. Henoy tsara fa tsy andrenesana feona motera midridroka mihitsy, sady tsy mila sintonina sy atosika mafy akory ny varavarana dia efa mihidy tsara. Ha! Ny seza indray mbola mitafy volonondry malefaka manimanitra ery, tsy tahaka ny mily kilao adadamily. Eh eh, mitombena tsara moa ianao fa aza mihilangilana otran'izaho e! Ary aza mahery mikofokofoka fa mahasoren'olona. Aiza, aiza zao no kintehanao fa sao dia misikotra mason'olona eo? Oh le ty ry Naivo a! Sao dia adinon'lah koa fa tsika irery ange sisa no tsy nandoa saran-dalana e! Ah, ay tokoa moa! Ah, ty ary ny frais anay mianaka ry ingahy edy sôfera a! Dry, elah ve adala ry Naivo a! Vola raviny 200 ariary taloha nge ity iny atolotr'elah iny e! Ss, mangina ry dada a! Olona be dia be ireo ny ato anaty fiara ka ianao irery no mahita vola 200. Mba efa kosehako ihany ny masoko fa tsy mety miova ny zavatra hitako letia a! Tena ravim-bola 200 taloha mihitsy iny natolotr'elah teo iny ka! Ssss, mangina aloha ianao hoa! Jereo tsara fa mbola namerena 8000 ariary ary ny volako. Dia noheverin'ilay sôfera fa 20 izany ilay 200 teo. Dry, f'inona izato resaka mampifamaly anareo mianaka e? Ah, loza ity marina. Dia sanatria ka. Ah, sendra izay kirinatitra re ramose a. Zany raha laitra kisoka mihitsy. Olona mbola tomady sy matanjaka be izao ve ry se dia lazainy se fa antitra sahady a? Sa tsy salama saina izy io? Iza no lazainareo fa marary saina rangahy ty a? Sady tsy mbola namitaka ahy mihitsy ireto masoko roa ireto. Na amin'ny alina aza aho no misikotra ny parasin-dRasendra dia mbola afako foana a! Marina tsy amin'ny WhatsApp-ny eto le Rabary ty. Ohatran'ny olona be galona sy manam-pahefana anefa ity lehilahy hitrikitrihany ity fa manao tenue civile fotsiny. Na dia olona mpahana aza ve dia tsy hay hanavaka ny vola 220 e! Otre! Fa vola 200 maninona sy 20 ahoana koa izany e? Izao re no mampibedibedy azy eo ramose a! 200 hono ny vola fanomeny anah fa iny nefa ankehitriny ah tsy alana vola 20 tokana isaky ny mandeha. Ohatra e! Tandremo ry mpamily fa misy omby manapa-dalana iny a! Moramora ihany ianao ry ingahy Rabary fa aza manaitra mpamily ohatr'ireny ah! Ireny fihetsika ataonao ireny ange no mety hampidi-doza e! Tsia! Ary taiza koa no nahafantaranao ny anaran'i Dada? Tsia, tsy mahafantatra izay anaran-drain'ise aho, fa izy miakanjo an'ity malabary hafahafa ity no niantsoako azy hoe Rabary. Malabary hafahafa ahoana rangahy ty a? Ny malabary mantsy manasa-pe e, na ambony lohalika no halavany. Ny anao nefa mihantona kely ambony valahana no natao refiny. Njay le nitseko an'lah ry Lenaivo. Fa hono tokoa ary se a! Mikasa andeha ho aiza moa izany nareo mianaka ireto e? Andeha hamonjy famadihan-drazana any Avaratr'Ambato any re izay ramose a! Ka tsy mbola andeha tongotra zany? Ie, mbola mifindra taxi-brousse indray mandeha aloha izay rehefa tonga eo Arivonimamo. Aorian'izay vao mandeha ditongotra alaina adiny roa eo ho eo, izay vao tena tonga any amin'ilay toerana. Hay andeha hamonjy an'ilay famadihan-drazan'i Ngaraliva any avaratra any nareo. Fa inonareo moa izany izy mivady ireny ka? Vinatolahy ary aho tompoko, izany hoe vadin'ny zana-faravavy. Hay! Mpanefoefo mantsy lahy tokoa raha Ngaraliva ireny ka. Fa iza ary ity rangahy ity e? Efa ela ihany izy no tsikaritra ity anakadresaka taminay mianaka saingy he! Dia sanatria ve ka raha avy mbola 200 taloha ihany koa ny fahitany an'ilay vola nomeko an'i sôfera teo e? Hum! Ny mpandeha rehetra ato anaty fiara anefa samy nandeha raha mifanova-maso avokoa. Oay! Hay misy zandary manakana ihany koa na dia aty Ankodahoda tsy misy tanàna aty aza. Ie! Tsy fanepalemana ange ry dada ka tsy mifidy toerana e! Tsy ny tontakely sy ny misito-mahery ao an-drenivohitra ihany no mampahory vahoaka fa ireo mpisoloky sy mpanao hala-botry aty Abdezaka ihany koa. Ka raha tsy misy azy ireo aty Ankodahoda aty dia mety ireo jiolahy sy dahalo no nanakana antsika. Azafady hoe, mba omeo kely aty ny papier anao. Dry, ary tao lasany any aoriana any ny poketran'ilay mpamily. Tsy ampy azy ary angaha ilay vola navalombalon'ilay mpamily tety ivelany iny e? Karazan-taratasy fanamarinana maromaro no anatin'iny poketra hoditra manify ry Ngarabary a! Toy ny permis de conduire, ny carte grise, ny visite médicale e, ny assurance sy ny sisa. Tsy maintsy savaina tsirairay izany rehetra izany sao tsy ampy na efa misy lany daty ka tokony hosoloina sy hohavaozina. Hay ve ka izany ny asan'ireny polisy zandary misakana tolabinina ireny e? Avia kely ianao ry ingahy sôfera azafady a! Ah, ary toa nantsoina ihany koa ilay mpamily? Aa, ankoatran'ireo voalazako teo ireo dia manara-maso ny entan'ny mpandeha ihany koa izy ireny e. Sao mantsy misy entana voarara na tsy nahazoana alalana ato anaty fiara. Ary ny tena zava-dehibe indrindra dia ny fampanajana ny zon'ny mpandeha. Mba hiarovana azy ireo tsy ho tratry ny taingim-be izay mety hitera-doza. Ao anatin'izany ny fampiatoana ny mpamily noho ny fahamamoana na noho ny habetsahan-tahan'ny alikaola ao anatiny. Mivoaha daholo nareo mpandeha ireo azafady. Dia atao. Ny carte grise, ny visite médicale e, ny assurance sy ny sisa. Tsy maintsy savaina tsirairay izany rehetra izany sao tsy ampy na efa misy lany daty ka tokony hosoloina sy hohavaozina. Hay ve ka izany ny asan'ireny polisy zandary misakana tolabinina ireny e? Avia kely ianao ry ingahy sôfera azafady a! Ah, ary toa nantsoina ihany koa ilay mpamily? Aa, ankoatran'ireo voalazako teo ireo dia manara-maso ny entan'ny mpandeha ihany koa izy ireny e. Sao mantsy misy entana voarara na tsy nahazoana alalana ato anaty fiara. Ary ny tena zava-dehibe indrindra dia ny fampanajana ny zon'ny mpandeha mba hiarovana azy ireo tsy ho tratry ny taingim-be izay mety hitera-doza. Ao anatin'izany ny fampiatoana ny mpamily noho ny fahamamoana na noho ny habetsahan-tahan'ny alikaola ao anatiny. Mivoaha daholo nareo mpandeha ireo azafady. Dia ataovy an-tanana daholo ny kara-panondro an. Ah, andao nivoaka daholo isika leretsy a. Dia ahoana izany letsy ry Naivo a? Za anefa ity tsy nitondra kara-panondro. Marina tsy adinoko ao am-bata letsy ny any karatro a. Fa misy inona sefa? Misy gadra nandositra sa entana very no dia tena hentitra sy tampoka ery ny fisavana? Aza be fanontaniana lesy fa ny karatra lahy no ilaiko a! Ny torimaso tsy miavy kosa ange Rasefo no iteneham-beromanitra e! Ny loha-tongotra midofotra no iantsoana an'Andriamanitra ka. Ie dia inona no tian'i lera bary miaton'ity ho lazaina amin'izany? Zany ve dia tsy azonao ry ngah zandary a! Tsy hamehana miantra, tsy fonja vaky, ka ahoana ity fisavana kara-panondro tamiko ity e? Inona tsara hoe vavan'lah a? Iza koa elah no miseho miana-kendry amiko eto? Tsy elah mihitsy no hampianatra anay ny asanay. Raha ilay zandary kely ity ve letsy ry Naivo no mahatratra ny mily kilao an'i Dadamily ka tsy ho loza? Ny mily kilao an'i Dadamily ange letsy ka tsy manary havana e! Fa na dia efa mirezareza aza dia mbola asian'ny olona mirozaroza sy miraviravy ihany. Tsy mihanihany aminao rangahy ty a! Omeo aty ny kara-panondronao. Hay ve, ty ary ny karatro raha tadiavinao e. Le zalahy tony ve zany sahala amin'ny sakay e ka vao hihavana molotra de hanaikitra, na tahaky ny jajalija ka vao hihavana tanana de handraikitra an? Ary to colonel, respect mon colonel. Ah! Colonel ahoana? Colonel zany ty rangahy ty? Io ary le efa nahiko. Tsy mba ny mpatsaray tsy omby vava tsony ty fa goavy manta tsy omby fitombenana. Colonel, tena mba tsy nahapoiziko iny. Tsy afaka omby malay nofihinim-ba elah zao ka naniry tsilo an'Itrotehezana. Zao le naman'lah mipetraka tsara tery no sahirana mandohalika sy mitoraka salia amin'ny adalan'lah. Ah, ampidiro ny voyageur-nao ry ingahy sôfera de mahazo mandeha nareo. Fa mbola tsy voavalinao ange ry ingahy zandary ny fanontaniako teo e. Ah, azafady mon colonel, mifona re a. Miala tsiny e. Mba ataovy am-pahamendrehana letsy ny asa. Ny fanakatsakanana tsy amin'ny antony sy izao fanelingelenana ataonareo izao ihany koa dia mety hahatonga ny loza e. Satria honitry ny vola nomeny anareo sy ny fotoana very dia alaim-panahy hanao taingim-be sy handeha mafy izy avy eo. Ny fitaintainana sy ny fahateren'ireo voyageurs manginy fotsiny. Tena marina mihitsy izany mon colonel a! Ry zalahy anaty an'irina indray ity no mampivandravandra ko. Ny natao hitsikitsika ivavahana no lasa papango mifaoky ny akoho marina. Enao sisa no andrasana mon colonel fa efa tafiditra daholo izay mpandeha. Ahay, ndao ry tsika andeha e. Aza velomina aloha ny tomobilinao ry ingahy chauffeur. Nanahirana antsika ry zalahy teo ka aleo mba hosaziana kely aloha. Ry zalahy, mba tsy eo kely ange fa tsy mety velona ity e. Zay, ary avelao hanosika lavidavitra mihitsy vao demarenao ny fiara. Marina tsy hisambotra koa ty rangahy ty fa mody tsy miteny aloha. Ao Mandrosoa ry dada, aleo hoa tsika misakafo fa aty mba takotakona sady vava lalana. Sady tsika koa maika rahateo fa mbola andeha tongotra adin-droa be zao rehefa tonga any Ambato. Hum, fa hotely inona moa ty anaran'izy teo leroa? Hotely kambana ry dada a! Ao, ao mipetraha fa mbola miandry kely hono aloha tsika fa sahirana mpandroso sakafo. Mba dadany koa leroa no nafitsoko ilay kaonolena teny ambony tônabila iny a! Maninona? Tsy navela nivelomin'ny mpamily mihitsy le ty ny tônabila raha tsy efa teny antenatenam-piakarana. Nampalahelo anah mihitsy ny nahita anazy roa lahy nangasihasy fotsiny raha vao novelomin'ilay mpamily ilay fiarako. Noheverin'ireo zandary mantsy fa mbola atao contre attaque ity fiara natosina an-jato metatra. Fa ataony tsara otra kosa aloha izay tônabila sendra azy voalohany ao a! Mino aho letsy fa tsy hahataon-dry zalahy vita mora ny valiny iny ka. Fa vao maika aza hisesisesy ny sasasasan'ny vola alaina amin'izay. Misosososo eo alohany eo ka. Indrindra moa raha misy mipiky ireny fepetra sy toromarika be dia be voalazan'le kônôlenina ireny. Filam-baniny efa mahazatra amin'ny mpamily izany ry dada a! Kopak'isasahana mantsy e! Kopak'isasahana ahoana leroa? Efa ifanaovana e! Saingy iny mpamily ankiray nitondra antsika teo iny hono no tsy hitan-dry zalahy izay hamelezana azy. Tsy mety mandrotsaka mihitsy. Rehefa izany dia ilany vaniny takan'ireny foana. Ka tsy efa andrasan-dry zalahy kendry tohana foana izany? Ie! Saingy rehefa ela nitoratorahana mahavoamason'angatra e! Nidona tamin'ny henjana. Inona tompoko ny sakafo atao anareo? Ataovy trondro sy pit-pois retsy ny ahy a. Dia ataovy mitovy amin'izany ny any mianaka e. Trondro sy petit pois. Eny ary tompoko. Fa hanomana azy aho a. Miandry kely aloha azafady a. Fa hono hoa ry dada, ianao ve tsy natahotra teny ambony fiara? Tamin'ireny fisavana karatra ireny ve? Ie. Ny valala mpiandry fasana leroa tsy maintsy melorazana. Ny mangazo manja laingo tsy mataho-tany ngazana. Za angaha manana afa-tsy ity kilaoty fohy sy malabary tody ity? Fahitan'ny olona an'ireto aza efa mampandositra azy na dia marotsaka kely tsy mahavita n'inon'inona aza ny tehiko. Ka tsy zary ange ny anontaniako anao e! Dry, fa inona indray ary e? Le resaka nampifamaly antsika teny ambony fiara iny no mampiahiahy anah. Manahy aho sao dia mitovy ny zavatra hitanao sy le colonel rehefa nanolotra frais tamin'le edy sôfera aho. An? Ravim-bola 200 ariary taloha tokoa ve iny nomeny lany edy sôfera iny sa 20 alina e? Shh! Mangina aloha dada e! Efa tia tamin'ity le mpandroso sakafo. Reto ary ny sakafonareo tompoko. Dia efa misy madinika ve ny volanareo mianaka sa mbola takalo? Ohatrinona izany ny totaly midin'ny sakafonay mianaka raha mbola ampiana plat anankiray reto? Ah, izany hoe trois plats izany ny fitambarany hohaninareo? Hmm, ny vidin'ny trois plats izany dia 18 000 ariary. Manome 1800 izany ianareo ramose a? Ay! Ah, aleo hijanona amin'ireto plat ankiroa ireto ihany aloha e. 20 000 ariary ny volanay tompoko, izany hoe mamerina 8000 ariary izany ianao. Ole, terinay oa. Ampy 2100 ange ny famerim-bolany amin'lahy e. Ka nahoana raha izay fotsiny no nomena azy dia samy vita? Ny vidin-kena matatatatra ry dada avotan'ny tokony ah. Ny ganagana mody hariva ny helohavan'ny tompony. Reto ary ny kaomandinareo mianaka e. Dia tiako ny famerim-bolanareo ramose a. Dia mahazo tomana daholo tompoko. Ny volanao anie mbola tsy voaray ry kalakely e. Ay tokoa moa, saika adinoko marina. Eh, ty ary ny volanao tompoko. Misaotra tompoko. Zay fa ilaozako aloha nareo. Dre, ary toa mbola ilay vola 200 ihany ty omeny lahan'ilay kalakely le ty a. Fa inona ny dikan'izao e? Ahoanao inona izay omby maty any fa ny anao hanina e. Ao, mazotoa homana. Eh! Ny mihinan-kena tsy fantatra anarana aza mampisalasala leroa maika fa vola tsy fanta-piaviana. Raha tianao ho fantatra ary dia izao e. Fanovà-maso ireny fa tsy tena izy. Fanovà-maso ahoana koa ity a? Kalma Rabainina sao kendan'ny taolan-trondro eo a. Vola raviny 200 taloha tokoa no nomeko an'ilay madama kely teo, azonao? Saingy ohatran'ny 20 kosa ny fahitany azy. Ary na dia nisy nahatsikaritra ny nanolorako an'iny vola iny aza ny iray amin'ireto mpiara-misakafo amintsika ireto, dia mitovy fa samy 20 ariary avokoa ny fahitany an'ilay vola teo. Poa, poa, aoka fa mazava, dia vola 200 ihany koa izany no nomeny lahan'ilay mpamily. Ka tsy fisolokiana sy halatra kitsirano tsotra izao ve leroa izany e? Ny Betsimilana ry dada ny fisitriham-bivy a! Ny hamontana arovoany no sakafom-pania. Ny rano mody ny fanovo amin'ny siny, fa ny tompon-tanàna kosa natao handray vahiny. Fa inona daholo lety ny dikan'izany a? Tsarovy fa na inona na inona fahatrantsika sy fahasahiranantsika dia tsy mbola nampirisika ny lahanao ratsy aho. Shh! Moramora ihany aloha dada fa aza miteny mafy eo e! Mbola ho azonao miandalana eny ihany izany. Ny pety poatsakona tsara sao lasa telomoka eo. Saingy ny mahagaga ahy dia ity masonao tsy mety miova. Raha sanatria moa ka ny masoko irery no tsy mety miova dia ahoana? K'izay indrindra ange no mampatahotra anah amin'ilay colonel iny e. Sanatria ve ka tsy mety miova toy ny masonao ihany koa ny masony? Toa mila resaka sy be adikadiny izay mantsy izy raha vao nifandiry tsika mianaka. Ee, sady hany leroa ty vary fa sao dia voky rora tsy fidiny eo ty kibo a. Sady mampasiaka kankana loatra izany fofon-tsakafo izany ka mbola hanampy iray vilia aza rehefa lany tiako. Vita zay anjaran'ny kakana fa ny iray vilia toa anay na ny sisa e. Nga moa tsy hoe marary lohalika sy manakitsako vanin-taolana indray ianao ity raha mihinana matavy sy sakafo be menaka ka. Ee, raha angady mondro letsy ny be eny an-tsena. Aleo ny eo an-tanana no tefitefena. Ary raha ny goty no tsy hinanan-kena, tsy aleo ve ny sira no ahekena? Tsy ara ny famerim-bolanareo tompoko, 14 000 ariary iny an! Nga tsy mba anaovana jus na salade de fruits nareo tompoko? Ah, aleo re vitaina amin'ny rano vola ihany ramatoa kely a! Ity ro mazava tsy misy sira ity tsy ahombiazako loatra ko. Nofokeny efa tana-tsaka ve avotsy no ery kalakely ity a. Tadiavinao andrombinana indray izany ny famerim-bolanay? Ah, fa hono aho tompoko raha tsy mahadiso. Fa avy aiza izao nareo mianaka ary mikasa andeha ho aiza? Avy any ambany andrefana izahay ary andeha hamonjy famadihana any avaratra any ka. Ah, hamonjy famadihana any amin-dry Ngaraleva ve? Ie, vinatin'izy mivady ireny aho, izany hoe vadin'ny zanany faravavy e. Ianao izao ve? Ie! Ka tsy ataon'ny mpandroaka taikisoa sy mpiosy ny tanimbariny fotsiny ianao? Azafady ramatoa kely a! Mbola nahaloa ny vidin-tsakafonao ara-dalàna izay mianaka eto fa tsy nihinam-potsiny akory. Ary raha sanatria ka tsy nahavita ny adidiny tamin'ny rafozany ny zanako na tsy nahavelom-bady aman-janaka dia tsy ho any velively izay. Ka aoka ianao tsy hanamavomavo anay toy izany a! Loza ity marina! Le lelan'ny faly avanjanaka fitsiron-kanina teo lasa nifotafota ohatran'ny nitsako fotaka. Ity tokoa ny hoe kely iray tezitra ka sady midiridiry no miziriziry. Sanatria tsy hoe manambany anareo aho ramose a! Saingy re laza fa tena olona snob sy tia sehoseho loatra ry ingahy Raleva mianakavy ireo ka ty rainao ty no. Fa maninona anao koa ny raiko? Io letsy ataovy kely mihitsy ry Naivo a! Ampahalalao ny anaran'ny lahy fa mitady ho basy vava. Vidio indray aloha le zy, hakana namana fa ohatran'ny lasa lavitra izany resaka izany a! Hakana namana? Aa, andinihana azy mantsy e. Dia tsy tonga saina mihitsy ve ianao ramose amin'izato rainao mifinjifinjy amin'ity kilaoty sy mizitizity amin'ity malabary mihantona kely efa araka ny andro ity? Hanome haja sy voninahitra ny fianakaviana ny ananton-dia kanefa handresy tondromaso sy voatondro-molotra ny ahiako. Na ny feo mozikan'ny governemanta aza ve tsy ho resin'ny esoeso teny sy farahehan'ny vahoakan'Ambato? Na ahoana raha tsorina avy hatrany fa tsy mendriky ny hotelinay zay ry kalakely ty a! Tsy tsy hoe tonga tsy nasaina ohatry ny voalavo fotsy akory zahay raha ho any fa tena tompony sady. Sakafon'ny client dia dia tapitra hatreo ny fampiraharahan'ny mpivarotra sy ny mpihinana. Nefa tiako milaza aminareo mianaka fa tsy sanatria hanevateva anareo na hitsikera ny toetran'ny havanareo fotsiny ny antony itenenako izany fa noho ny fangorahako anareo tokoa. Ka inona ary ny tianao lazaina amin'izany e? Ianao indray ve no dia atoroko ramose a? Voaesoeso sy tsy azo avara-paty no irainao io raha ho entinao any amin'izao fitafiana anaovany izao. Ka mba hividiano ireny pataloha malalaka ireny izy e! Dia ahoana letsy izany ry Naivo a? Ny sikina hono no hafevalahana. Ny lapa natao hitsitsahana fa ny voninahitra kosa natao hikambanana ka aleo aho hiverina hody raha izany k'ity iza no ataon'ny olona fimezana sy fanalana andro a? Zay fa ilaozako aloha nareo mianaka e! Marina tokoa ry dada fa ny sinibe tany no tsy miala an-doloha dia ny ahi-tsiritra no natao alana, ny vodimototra no azo nataina dia ny tsy vakim-baratra no natao akalana. Ianao kosa no tonga aty a, dia izaho zanakao no nitari-dalana saingy. Ireny famerim-bola be dia be ireny ve lesy dia tsy azo pataloha malalaka sy lobaka iray ho ahy a! Ireny aza avy eo lany na mbola hividy balle firy péri aza elah e! Tsy ho lazan-dry dada a! Ny razana aza ve fonosan-damba dia ianao indray no avelako hitafy tapaka ohatry ny voron-drano eny Ambohitrolona any a! Izany rabary mihantona sy Naivo Karetsaka izany misy mitady e! Ohatra e! Ingahy colonel leroa! Marina raha saika hitako mihitsy izay nisitrihanareo ry Ngarabary mihantona a! Efa tapitra noteteziko avokoa ny hotely sy ny bar rehetra eto Arivonimamo. Saingy ela vao azoko an-tsaina fa tsy maintsy aty amin'ny takotakona aty ianao no miafina. Fa misitrika ahoana moa izay mon colonel? Mety hamahamahana ny olona nareo amin'izato kilaoty tery sy malabary mihantona anaovan'i Rainse izato e! Fa, fa, fa misy inona re tompoko? Moa tonga hisambotra anay koa ve ianao? Fa hono ary Ngarabary a! Mikasa ho aiza marina moa izany nareo mianaka ireto e? Tsia, efa voalazako anao aho fa handeha hamonjy famadihana izay tompoko. Marina ry Ngarabary fa ny mofo gasy iray tavy tsy maintsy misy bitika sy goavana. Ny akoho miditra mpisoko tsy mitovy fahatongavana. Saingy izao fitafinao izao ve no entinao any e? Sady amin'izay dia mbola samy mihoa-pefy ihany. Mihoa-pefy ahoana moa izay tompoko? Ka tsy iray lovia ihany ary ve ny sakafo sahaza ny tsirairay e? Izy anefa ity manongana deux plats be zao. Hay ve, mbola lavitra ezaka re tompoko ny dia tongotra tsy maintsy atao e. Le naivo kely ngahy baby akory rehefa tonga ery an-tampony samy reraka ery izay. Ka tsy vao may hihantona ihany ity malabary efa fohy dia fohy. F'inona re ny dikan'izao re razambadiko fonosin-damba rahampitso e? Tsy menatra akory ve ianao ry ngarabary amin'izato kilaoty tery anaovanao izato e? Sa dia voa maso be tsy mahita koa ilay ramatoa kely nampandroso sakafo iny? Maso be tsy mahita ahoana moa izay tompoko? Fanova-maso le roa ah. Loza ty fa tratra marina. Ary hitan'ity rangahy ty izany le vola 200 natolotro an'le mpamily ankeo. Ny omby dray tapi-mandry, tsy ny ray mifoha, ny varavarana indrindra tsy ary ny ray hivoha dia sanatria ve ka. Ela izany fa zao e. Aiza moa ny kara-panondronareo? Efa nolazaiko anao fa adinoko any an-tanàna ny ahy tompoko. Hum, ary ny an'ny avokaretsaka? Oka re tompoko, mifona re, tsy olon-dratsy izany re zay tompoko. Adinonao angaha ry Ngarabary ilay fitenenana hoe ny mpanjaka be ny tany fitahiry, ny harahara fihazona, ny anivona fitondra, fa ny kara-panondro kosa tsy misaraka amin'ny tena? Azafady tompoko raha manapa-dresaka anareo. Hein? Ah, efa nanome vola moa nareo mianaka teo? Ah, eny tompoko. 20 ariary no nomeko anao ary namerenanao 8000 tompoko. Ie, tadidiko tsara iny. Fa nanome 14 000 indray aho kanefa... Ie, zay mihitsy. Nanome 20 anareo izay tamin'ity iray vilia nohaniko farany ity ka. Fa misy inona mademoiselle? Tsy izany mantsy fa diso kaonty aho e. Diso kaonty ahoana ianao e? Nanary vola mantsy e. Ah, inona no tena marina e? Diso kaonty ianao sa nanary vola? Ny vidin-tsakafonao ve no tsy voalohan'izy mianaka ireto sa ny famerim-bola nomenao azy no mihoatra? Ela nihinanany ity ka zay vao hihinana ny ananany. Ela nikaratahana fa izao vao hikaratohany marina. Ah, tsy nisy adino mihitsy na diso ka. 20 tokana nomeko anao teo. Nandray vola 20 taminy tokoa aho tompoko saingy ny mahagaga dia tsy nisy billet de 20 000 tokana mihitsy tato anaty fitoeram-bolako rehefa niverina nisa vola aho. Ary toa mivaloarika foana sy menahena fotsiny ity Lanaivo kely. Na mafy doboka tokoa aza ny amponga be, tsy mahavaky sehatra raha tsy arahin-dangorona. Aleo anaovako azy. Na ahoana letsy raha omeny lahy 20 indray mandeha indray letsy izy mba ho afa-nenina tsara, isika koa amin'izay mba afa-po tokoa. Afa-po sy afa-nenina ahoana ry Ngarabary? Amin'izay ny nandroso sakafo tsy malahelo moa ny voky hanina tsy miahiahy. Samy finaritra na ny mandeha na ny ilaozana ko. Raha bainina koa izato mbola mitady hampidi-kizo ihany. Ty aza nefa efa manahirana. Aleo dia avoakako mihitsy ny vola aty amiko ary raha... Ampidiro re ny volanao ramose a! Ngamba latsaka teny am-pivezivezena ny volako ka lasan'ny olona. Dry, io fa tafaverina any am-paosin'i Naivo indray ilay vola 200. Tena izy mihitsy io mangarangarana eo am-bava-paosiny io. Aleo fa alohako re ny vidin-tsakafonao mademoiselle. Dia ianao indray ve tompoko no handoa vola ho ahy e? Raiso re ramatoa kely fa tsy maninona velively a. Le ty e, le be galona ty indray no manakana ny ranon-ketsa tsy hiditra. Ny hitsikitsika manko tsy mandindia foana fa ao raha. Izy ve dia hanaiky hisolo vaiky ny akalana hiantoka fotsiny ny vidin-tsakafonay mianaka raha tsy mikendry zavatra? Misaotra indrindra tompoko. Dia mbola mamerina ny fialantsiny re e. Ah, zao koa ny antony itadiavako anareo mianaka e. Nilaza tamiko le chauffeur nitondra antsika any keo fa Tsy marina re zany tompoko. Tena 20 mihitsy no natolotro le Naivo kely azy. Ary ampy tsara koa ny famerim-bola nomeny anay fa tsy mihoatra velively. Shh! Mangina aloha ianao fa tsy misy iresahana e. Miala tsiny mon colonel fa tsy dia salama saina loatra izy io a. Eh, efa nolazainao tokoa zay. Nefa ny sahafa azo no tsy boboka letsy dia misy ny rindrin-tany niankinany a. Ka henoy ihany izay lazain'ny ray aman-dreny na dia efa antitra aza izy fa manan-jara no mbola manana azy e. Marina izany tompoko, misaotra indrindra mon colonel. Nilaza tamiko hoa le mpamily nitondra antsika teo fa misy kara-panondro adino hono ao anaty fiarany. Fantatro fa tsy maintsy ho sahirana sy tsy ho tonga any amin'izay alehanareo ianareo raha tsy manan-karatra. Ka nataoko mihitsy izay ahitana anareo mianaka. Hay ve izany fotsiny no saika nanapaka ny tadikilantiko. Oh, saika loza tokoa ny nanjo anay mianaka tany an-dalana tany raha tsy nahita anay ianao a. Eh, zay fa de soava diary nareo mianaka e. Eh. De mba hividiano pataloha soga any an-tsena any letsy ry Naivo io rince io a. Mba dadan'ny ray ny kapo-tandroka nafitsiko ilay colonel iny a. Noheveriko fa hisambotra antsika ny anton-diany ka efa tenda ny aiko. Ny ahy aza leroa no malotoko mihitsy, saika latsaka. Langa ahoana? Le madama kely nilaza very vola koa no vao mainka nanampy trotraka ko. Shh! Za aza anefa efa mba faly sy nibitaka nakapo ery. Nibitaka? Ie! Raha nitaky vola vidin-tsakafo fanindroany tamintsika mantsy izy dia po-droa ny famerim-bola azontsika. Amin'izay dia izy mihevitra fa tsy naka afa-tsy anjara sahaza kanefa voadouble ohatran'ny dakam-biriky izy. Isika kosa tsara laza ho be fandeferana kanefa nihinan-droa ohatran'ny dita. Tsa! Za ange ry dada efa vonona hamerina ny volan'ilay madama kely ihany e! Saingy niahotra indray za satria vao maika hamahana sy hampiahiahy an'ingahy kolonely ny fahitany vola madinika be dia be aty amiko. Raha hampiasa an'ilay 200 anefa aho, vao maika mitonon-tena tololo fotsy satria toa voafan'ny rony indray ilay mademoiselle ka tsy maintsy hitabataba. Mba tsy takatry ny saiko indray izay leroa. Zaho e! Pataloha ihany aloha no hovidintsika ato ry dada a! Ie, tena mety mihitsy izany letsy a! Vao saika hiteny an'i Se mihitsy aho kanefa nen'i Se no tonga aloha. Hay Se ty fetsifetsy sy karapilo mihitsy ko. Fa ahoana hozy ianao ka? Zany hoe ato amin'ity magazay ity aloha izany tsika no mividy pataloha Ah. dia avy eo mifindra magazay hafa indray rehefa mividy lobaka. Zay. Amin'izay dia indroa mampiasa ilay 200 Tsara fanahy tsika ary indroa mahazo fahamerim-bola ihany koa. Tsia, tsy nieritreritra an'izany velively aho, fa ny sainao nefa lasa aloha loatra. Tsy hitako ange izay olana amin'izany e! Hanataka aza ataoko rano miditra ve ho tohanana? Avy alao amin'izao re ry dada a! Efa nasaiko nividy akanjo indroa misolo ahy Rafara. Amin'izay no hanomezako anao rehefa tonga any tsika mianaka. Sady efa maizina rahateo vao hiditra ny tanàna tsika ka tsy hahadinika an'izay malabary mihantona anaovanao izany intsony ny olona. Asan'ny lahy aloha ry Naivo a! Za anefa te fifantofan'ny mason'ny olona izato fitafiako. Fa firy ny akanjon'ireto tovovavy mampiseho foatra sy hatreny am-poto-pe ary iniana tatahana sy rovitina nefa izaho e! Mino aho fa ireo faritra mivotovoto amin'ny tenanao no mampiomehy ny mpandalo ka mba ovay kely aloha ny famindra e! Eii, fa hanova famindra ahoana koa leroa? Ha, mody ovay ohatran'ireny olona malakilemy ireny ny famindranao e! Amin'izay dia tsy hisy homehy anao intsony ny olona fa hangoraka indray aza. Aza miteniteny foana eo leroa, tian'lah haniry loza ho an'ny tena ka zany. Aiza kosa dia hoe maniry loza e! Saingy tsy aleo ary ve manao an'izay toy izay hangalatra na haka ny tsy an-tena e! Zaza manody letsy ny mahazo ahy a! Ny fahantrana mianjady ary ve letsy efa tsy tia hanilihana azy ka mbola hamolaka vanin-taolana hiolikolika famindra indray a! Aleo mamolaka ny an'ny tena tsy ananan-tsiny ry dada toy izay manolana ny an'ny hafa nanan-doza a! Ao! Ataovy mitolantsidantsika ny valahanao ohatr'izao, dia tandremo ihany fa somary miakatra kely eto an-tokonana eto a! Ao, miezaka kely sisa. Zay. Inona ny anareo izay? Oadray, nanonofy ve aho sa tratry ny fanova-maso ihany koa e? Fa tsy ilay ramatoa kely mpanao hotely ihany ve ity? Eh, eh! Lazao haingana izay tadiavinareo rangahy ity fa milahatra ny mpividy ah! Azafady mademoiselle. Madama fa tsy mademoiselle raha ilay kely ity ah! Tsy ianao ve ilay nandroso sakafo anay tany amin'ny hotely kambana? Anontany an'izany ve ny hahatongavanareo sa hividy entana e? Rahavaviko eny ka maninona? Hitako eo ny mitovy tsy misy ivoasany nareo na bika na feo na tsanganana ko. Azafady a! Mivoaha kely aloha nareo raha mbola tsy hividy entana fa manery trano e! Sady mandoto rivotra koa. I, i, eny e, eny e, vidio haingana letsy ry Naivo a, de andeha tsika. Ka ohatrinona ary mahazo pataloha e? Hay ho an'ilay rangahy ty. Hum. 3000 tsy misy ady varotra ireny raisinao ireny ka safidio izay tianareo eo. Ka vidio ary izay tianao ry dada. Ty volom-paiso ty izao no maivamaivana malaladalaka leroa. Sa ahoana hozy elah? Ianao ihany. Raha vavy kely ka maninona? Hitako eo ny mitovy tsy misy ivoasany nareo na bika na feo na tsanganana ko. Azafady a! Mivoaha kely aloha nareo raha mbola tsy hividy entana fa manery trano e! Sady mandoto rivotra koa. I, i, eny e, eny e, vidio haingana letsy ry Naivo a, de andeha tsika. Ka ohatrinona ary mahazo pataloha e? Hay ho an'ilay rangahy ty. Hum. 3000 tsy misy ady varotra ireny raisinao ireny ka safidio izay tianareo eo. Ka vidio ary izay tianao ry dada. Ty volom-paiso ty izao no maivamaivana malaladalaka leroa. Sa ahoana hozy elah? Ianao ihany io ry dada ko. Sao dia mifanohitra amin'ny lamin'asan'ny girametra ka ipitihin'ny andro any aho. Mety re iny rehefa tianao e. Ty ary ny volanao tompoko, ty. Dry! Ary toa le 200 ihany no natolotry Naivo. Toa ngeza be ty volanareo. Nga tsy soloina ity malabary mihantona? Omeo aloha ny famerim-bolanay fa mbola hita eo indray ny amin'izay ka. Ty ary ny famerim-bolanao e. 1071 iny. Isao tsara aloha a. Aza isaina intsony lesy fa efa ampy ireny a. Manampy 3000 ariary fotsiny nge nareo dia mahazo ny amboniny koa e. Ianao koa ary nikitakita olona tsy miavonavona tsy azo entim-barotra mihitsy ko. Mikitakita sy miavonavona ahoana ry Ngarabary a? Ny pyjama aza nge tsy tokony hisaraka fa noho ny fangorahako anareo no nanomezako an'iny e. Tsy mba vao double fotsiny tsony letsy ny tokony sahaza an'ity fa vao triple mihitsy a, na vao plesy koa aza vao maika tsara. Tss! Vao triple sy vao plesy ahoana ry dada a? Rehefa milingilingy ho potraka sy milangalanga ho latsaka dia ataovy milongilongy hidofotra any mihitsy ka. Maika ary rangahy reto fa azo ilaozanareo mitakoritsika fotsiny eo a! Aleo atao kely fa ohatran'ny mihanihany fiainana koa ty ramatoa ty a! Inona moa izany pajama izany tompoko? Pataloha sy akanjo fitondra matory vita amin'ny lamba maivana re izany e! Ireny mitovy loko ireny izao izy daholo. Sady malalaka tsara ange e! Vita tamin'ny lamba soga nefa matevina tsara. Ka ahoana ramose a? Ireny nge mafana e! Ah, ok izao aloha madama fa mbola be ny ilana vola. Avy hatrany dia azoko atsofoka aloha ve ity ramatoa? Efa milaza aminareo aho fa tery ny tranoko an! Sady malemilemy ihany koa ireo talatalan'ireo ka tsy mahazaka itehenana ao. K'za nge mahay mitsangan-drery e! Jereo fa vetivety foana ny ampidirako azy. Dry! Ary toa tsy manana fahasembanana akory le rangahy ty? Ao letsy ry Naivo mba vidio ihany le akanjo amboniny fa ohatran'ny mahasosotra ahy le ramatoa ty ka. An? Ahoana tsara hoe vavan'ity? Mahasosotra ahy hoa ty pataloha ty e! Mety ho very anarana an'ia ka tsy aleo ve soloina koa ty malabary ty e? Sady tsy efa tafaverina any am-paosin'lah ve le kala tsara fanahy e? Aleo ihany re hovidianay mitambatra ilay akanjo fa tena mifangarika be tokoa izy izany e. 3000 ariary moa ny vidin'ilay izy teo. Ohatray. Fa le rangahy ty ve mitsapatsapa mihitsy e? Ataoko hoe miseho milay nefa toa mifanahan-jaza. Sa tsy fantatra hoe manam-bola raha tsy mieboebo toy izao? Mieboebo ahoana tompoko? Vao teo ianao no nomeko famerim-bola ka 20 ariary indray no natolotrao ahy. Misy 5000 nge any aminao e! Izay omena ahy dia amerenako. Hamonjy raharaha any ambanivohitra lavitra be izay tompoko ka mbola betsaka ny ilainay vola madinika. Kanefa aleo hijanona indray ary raha tsy manana amerenana ianao e! Shh! Le rangahy reto mandrebireby ka! Shh! Alaivo ary fa mety hampatao famerim-bolanao reto ramose kely a! Tony koa naika be famolaka. Fa firy ny omby andrasana nefa ianao no miseho dingin-dRamampiakarina? Ahoana tsara hoe ny vavan'ilay anta miozozo ty? Mahalafosa be ho ary madama mirezareza. Ndray. Velesiko amin'ny tahoko fafy eo ty an! Tena maizina. maizina tokoa izay vao tafiditra an'Ambato a. Hum, fa nankaiza ary ity Lenaivo? Haka akanjo aho fotsiny no nalehany ihany dia izao tsy tafaverina ihany. Ah, mba hanana ahoana ary izay izy mianaka any an-tanàna any? Nahita hohanina ihany ve ry zareo sa andry fotsiny io alina? Hum, izay tsy dia Naivo aloha ty. Mihinana izay lany ary mahazo izay tediavina na dia tsy misasatra aza. Fa mba taiza ary no nahaizan'ilay Karla iny manao fanovà-maso e? Vola raviny 200 efa tsy miasa intsony no atolotra nefa heverin'ny olona ho tohotry ny 20 be izao. Ary ny tena mahagaga dia ity izy mbola tafaverina any am-paosiny ihany. Mbola tsy maraina akory ity ny andro dia efa nanam-bola 130 sahady izay roalahy. Nefa tsy nitondra afa-tsy 200 niala tany an-tanàna. Hum! Izany hoe vola nangonina tamin'ny hafetsifetsena daholo izany no nandoavany ny anjara adidiny amin'izao famadihan-drazana mahakotrokotroka izao. Esy e! K'inona moa fa dia amporisihana foana ilay naivo hividy zavatra e! Amin'izay dia hitombo hatrany ny famerim-bola voaangonay sady mila miala sasatra kely rehefa tonga any an-tanàna fa tsy hoe hamono masoandro amin'ny fanondrahana sy fitaoman-jezika eny an-tanimbilon'olona foana. Ary aleo aloha asiana répétition kely fa za zany no tsy maintsy hikabary anio ko. Tompoko lahy sy tompoko vavy, ny tsy azon-drano sy ny vitrana erana hono tompoko no natao hatoriana, ny trano honenana sy ny fasana hilevenana dia natao hitobiana, ny lavaka natao ho an'ny razana fa ny trano no ananan-kavana. Koa raha nandondona izahay dia nampandrosoanareo, tsy nataonareo angady mondro ny mpiady mangahazo e! Ka raha vao miditra ny trano dia any ampisoko ny sahaza azy fa nataonareo tsangam-penan-ko gasy ka raha vao miala any am-bilany dia any avara-patana no miandry ny sazy. Koa misaotra anareo tompon-trano izahay tsy nihafahafa fa avy dia nandray. Enga anie ka ho valian'ny olona aminareo nataonareo aminay. Ary le Ray ao ambony no hitantana anareo mandrakizay. Amen. Dry. Nga moa vavaka ilay izy ka faranako amin'ny amen e. Tsy mety izany ka. Aleo tohizana ihany hoe. Raha mandeha ianareo hisy hapetrano, eny an-dalana tsy hisy hanindrona bano, raha mitady ny soa tsy ho sendry ny angano, hamboly hahavokatra sy hahafeno trano e. Dry. Ary 600 mampitenindrery sy mampanindria dada e! Hay, hay tonga elah! Efa mianatra manisa ady nga fa hanovokovoka anao bal anjofana io alina? Teren'ny hatsiaka aho letsy ka tsy maintsy mihetsiketsika kely ah! Za koa moa aty ambavarivotra no nasain'i lah niandry nefa elah naharitra ela naka an'iny akanjo iny ko! Ohatry ny olona mivetira sy mikapakapa tanana ange fahitako anao tao e! Na ny mpihira gasy manao famerenana aza ve hanao ohatran'izany? Ssss! Hay ve e! Mba manao répétition ny kabary asetriko ny rafozan'i lahy letsy ah! Hitan'i lahy ihany fa ny vava soa sakafo moa ny teny atao adidy ka! Dia efa miteny aho ry dada sao hanondrana sy hamoa-tsapona aty ambohitr'olona aty a! Sii! Zay indray elah! Aza visavisain-dratsy sy sambasambaina ohatr'izany sahady kosa letsy ilay zavatra! Matokia elah fa Rabary tsy mbola nanao taha-tsy vinitra sy kinanga amin'izay hahasoa an-janany letsy a! Iza no mahitako? Ny fefiloha nakarina aza ange mety mbola hihotsaka e! Ny varany am-bava aza tsy ahoana dia potraka. Fantatrao tsara fa ny tso-drà ny fiorenana ary ny mahazo tsiny mibaby heloka. Enao nefa tsy laitra kifika sy tsy resy tohika mihitsy rehefa mba sevasefa jonijonin'ny toaka iny. Aza matahotra elah fa Rabary tsy adala rehefa tairina e! Ary aiza letsy hanaovako ity akanjo fa mangatsiaka a! Aza sintomina mafy ohatran'izany moa sao rovitra e! Dia ampidiro miadana fa tsy misy mamaika akory. Dia fa ka tsy esorina le malabary fa avelany anatiny any iny e! Mangatsiaka leroa ka aleo sosona aty ihany ity ka! Ka mibotsimbotsina mahamenatr'olona ange ty izy e! Aleo ary ny malabary indray no ataoko ivelany e! Atao manao ambaratonga ve? Ka tsy vao mainka ho ratsy be e! Diso ihany aloha lahy tamin'ilay nividy an'iny akanjo iny e! Fa maninona? Tokony nanangona maromaro mihitsy tsika vao nivoaka tao. Sady tokony kapohana mafy mihitsy kalakambana masiaka be iny amin'izay fay tsara. Iny aza efa fahotana mahafaty mihitsy fa tsy fahadisoana tsoniko ianao ko raha tsy niseho sarotiny tsy nanambany antsika izy tsy nividy an'iny ambonin'ny akanjo intsony ah. Nga moa elah dia avy hatrany dia hamely azy fanintelony teo no eo intsony? Rehefa tafavoaka teny ivelany isika mianaka vao mody miverina indray elah mividy bozalô. Mividy inona hoe ry dada a? Bozalô ah! Akanjo mafana tsy misy lafy tsarany sy lafy ratsiny iny. Tsy misy anatiny sy ivelany, tahaka ity nomen'i lahy anaovako ity retsy izany a! Blouson re ry dada fa tsy bozalona anao zany a! Eii! Tsy mitovy ihany ve izany leroa? Dia efa miomàna aloha ialahy fa hahita adim-behivavy anio e! Misy azy indray ny afitsok'ireo mananotena lazondazona eto an-tanàna hifandrombaka an-dRabary a! Ss! Ndao andeha ry dada fa aza mirediredy aho a! Songa voloina kely iny ny mbajolohanao ka be resaka eo. Tompoko lahy sy tompoko vavy, ny trano bongo tsisy varavarana, ny tanàna haolo tsy misy fangotrarana, ny fisoko tsy misy talatalana e, dia mitovy amin'ny renim-boay nilaozan'ny nifiny ka mivotirika maso ampitelemana, ny tanàna tsisy fatsakana, ny dobo-drano tsisy ganagana, ny tany tsy misy fanjakana koa tompoko dia mitovy amin'ny salakan'ny mpampiosy ratsy fatotra ka miborotsaka eo am-piambenana. Otra, ty fahasahin'ny dada ery anaty vahoaka e! Tena efa mibobohan'ny zalahy toaka indray io matoa mirediredy ohatran'io. Jereo ty izy f'efa mivembena ohatran'ny tanalahy eo paraky. Noho izany tompoko lahy sy tompoko vavy, tsy maintsy eo anilantsika mandrakariva sahala ny tongo-bolo feno paraky tokoa ny fanjakana satria ny antsika vimbinina sahala ny kifafa fa ny an'ny fanjakana lolohavina tahaky ny sahafa, ny antsika asa ringotra ohatry ny tady fa ny an'ny fanjakana filanja ohatry ny angady e! Ny antsika fidaroka sahala amin'ny amponga fa ny fanjakana atao ambozonana tahaka ny zoga. Ah, ndray ty anaovan'ingahy président ny fokontany sy reto quartier mobile e. Asainy mifandray tanana tahaka an'ireny manao miara-mizotra any am-piangonana ireny. Ary faniriana hono ny an'ny sôfera fa ny didy an'ny môtera e. Faniriana ny an'ny mpandeha fa ny didy an'ny pneu. Ary ny faniriana ihany koa ny antsika hiara-hikorana fa ny didy sy ny lalàna dia avy amin'ny fanjakana. Ka isaorantsika ireto mpitondra fanjakana izay mpanome ny didy an'ny pneu. Ary ny faniriana ihany koa ny antsika hiara-hikorana fa ny didy sy ny lalàna dia avy amin'ny fanjakana. Ka isaorantsika ireto mpitondra fanjakana izay mpanome ny didy sy ny lalàna fa ka nahafahantsika ny fety sy ny lanonana eto izao e! Sa tsy izany e! Eto izy mila ingam-potsiny, lehilahy lehibe tsy mahalala henatra, dokadokafan'ny olona dia manovokovoka ery. Alao entiko hatory amin'izay fa manala baraka fotsiny. Andeha amin'izay tsika tory ry dada fa dia efa lanaka mihitsy a. Shh! Mandeha any lara reraka fa za mbola andeha e. K'enao ange efa mamo ka tsy azo avela rery eto e. Sady jereo raha misy mandria intsony ny olona fa mijoro, manao faribolana mijery ny hadalanao fotsiny. Aa! Nda hatory dada fa aza midongy sehatra eo a! Sii! Tsy misy midongy sehatra izany letsy eo fa mbola mifanindry kaopy kely izahay a! He! Hifanindry kaopy ahoana koa e? Oadray! Inona tokoa moa letsy izy teo ry Agrady a! Hip hop mantsy e! Hip hop? Dihin'ny tanora ange izany ry dada e! Sii! Tsy misy dihin'ny tanora sy aty izany letsy a! Adinon'i lah nga ilay fitenenana hoe ny tsinjaka mari-bay fa ny ny dadany sarotra atao? Ary raha tanora ny tsy totorebika leroa modio atetra. Jereo ange ity ianao raha tsy misy movoka ery tsigidingidina sy mandadilady eo e! Le akanjo telovolo teo lasa bamba ray tsisy anavahana azy tsony. Tsia, tsy fahafirin'ny osy mitolon'omby letsy io ah! Tsy misy loto tsy afa-drano zany zandry ah! Efa tondroin'ny olona molotra sy anaovany esoeso teny fotsiny. Lantitra amin'ny sary gaiko ny anao hoe soavaly vahiny ozy ny sasany e. Ha! Maharikoriko fa ny patalohany aza tsy zakany intsony ozy ny hafa e. Saza mandainga letsy ry Naivo fa mankasitraka an'i Dadabary daholo ireo olona ireo ah! Ah, oka itadiavan-hevitra fa tena tsy laitra kifika mihitsy ity ka. Ny olona sasany koa moa finaritra ery mijery azy ka dia mampirisika ihany. Dada! Ah, ao, ahoana letsy a? Tonga ao ange colonel e. Ah, ah, tonga ao colonel a? Ie. Hisambotra antsika ve? Loza, eto ary tongotro fa tsisy anay ko raisim-potsiny izany eto ka. Dada! Andraso fa ho aiza ianao e? Oje, lasa nirifatra nandositra marina izy. Iny re olona sakano a! Enjeho iny e! Iny sakano e! Vonjeo e! Kay! Ay! Marary zany valahako zany. Ah! Mila tsy ho zakako ny lohako. Ka ahoana? Efa jery fitaratra ianao? Jereo ange tena e! Ny molotra mivorindina, ny andrina vaky, ny orona kiaka, ny maso mila tsy hahiratra tsony. Izao no vokatry ny hagegena miaro tsinjaka. Kay! Elah kosa lesy dia efa mamely mafy loatra. Raha tsy nampitahorin'ny lahin'ilay colonel iny aho izao tsy nirifatra nitsoaka ohatran'ireny. Aiza ve letsy ka milako sy midaroka daholo ity mokonombo sy vody taretra rehetra ity a? Nafitsoky ny orim-potsy nafatotry ny ankizy manginy fotsiny. Izany no alehany rehefa maty kambo sy dedaka loatra ka. Avotraina ve izany ireny nataonao alina ireny sa famonoan-tena a? Soa ihany aza ianao fa teo atsimo tanàna dia nidaraboka fa tsy nitsoraka tany an-davadrano na nivarina tany an-kadabaka tany a! Aoka moa letsy ry Maivo a! Mandraky ny efa zao ve letsy ny mahazo ahy dia mbola latsain'lah ohatr'izany ihany a! Tena nanala baraka anay mivady loatra ny zavatra nataonao alina ry dada a! Ny fanenjehan'ny havam-badiko ahy efa tsy eran'ny aina nefa ianao koa ty mbola nanampy trotraka indray! Sy! Inona koa ny raharahian'lah an'izany e! Ny anjara adidin'ny lahy angano tsy vita. Raha izay fahamamoko alina indray, eh, tsy tokony hataitra ny lahy izany satria fihetsika tsy nisaraka amin-danonana ireny leroa. Raha tsy raiko ianao a, efa navelako nandry an-tatatra sy noromasin'ny alika tany. Ary mitsangàna amin'izay teo ka. Ndao hanatitra tso-drano dia hanainga fa mbola lavitra ity ditongotra tsy maintsy atao. Shh! Ny famokarana sy ny famonosan-damba ange letsy no vita fa ny vary be menaka sy ny hira gasy izao vao hanomboka e! Ary na dia ho tonga ao Arivonimamy ny tolakandro aza ange tsika dia mety tsy hahatratra taksiborosy miankandrefana intsony e! Dray-dray-dray-dray-dray, fa mbola miketriky ny hanao inona indray izato ianao e! Shh! Tsy aleo ve matory aty ihany aloha leroa a! Dia rahampitso manainga vao maraina! Alahady rahateo ny andro ka mety vitsivitsy ny taola-binina mitatitra ah! Tsy te hijanona hiaraka aminao aty intsony aho na dia iray minitra monja aza e! Matory any amin'ny hotely tsika rehefa tsy mahita taxi-brousse intsony. An? An? Zay! Ay! Zay ingahy ka tsy hifaka. Tsy olana indray raha izany leroa a! Ndao izany efaina ny aterokalao dia hangata-dalana e! Ty! Inona no mahafaly anao amin'izany? Ary toa lasa nipitipitika sy mailamailaka ohatry ny omby mody tampoka teo. Ka mampazoto sy manalavizanana ohatry ny fampiaraham-peon'izy mianaka kosa ange letsy ilay tenin'ny lahy teo e! Le, le hoe matory eny amin'ny hotely ve? Tsa! Nga ianao tsy nomen-kanina sa nampatoriana tamin'ny tany taty no niteny an'izany? Tsia! Dia efa fanaratsian'ny olona tsotra izao kosa raha milaza tsy afa-po amin'ireny leroa. Saingy ny tsininy kely fotsiny dia ity izy tsy mba nandraisana famerim-bola ka no. Shh! Mangina aloha ianao f'efa tonga eto amin'ny mpandray tsodrano tsika e! Shh! Nga tsy mba asiana fitenenana sy kabary kely leroa a! Shh! Ary ataovy fohifohy ary e! Ieny tompoko, ny ambaramaina ny tonga ao am-bata hono dia ny tarik'isatra no mitambalambalana, ny sinibe tany no tsy miala an-doloha dia ny ahy tsy riotra no natao alana, ny vodimototra azo nataina e, dia ny tsy vakim-baratra no natao akalana, izaho ny sahy hiteny anoloana anareo kosa dia ny azafady no mialoha lalana. Koa manao azafady tsy aza tsiny ary aza fondro ny tenako raha toa ka. Esy, ny molotrao ary ity mivorindina mila tsy hahasokatra ko. Tsy taitra elah fa kapoakantsika io e! Ry razana tsy foy izay mody mandry, na ray aman-dreny na zoky na zandry, misaotra anareo izay niandohana, dia tahio ihany koa mba ho tsara fiafarana, fa nanome anareo ny lamba mafana amin'ity andro natokana hikarakarana. Onera belona any tompoko ô! Hitahy anareo mianakavy anie ny razana izay novolavolaina e! Ty ary ny tsodrala avy aminay tompoko. 7000 ariary no arotsakay amin'ity ka soraty amin'ny anaran'ny Arabary mihantona mianakavy e! Dre, ary tombola le 200 ihany no natolotry ny Arivo. Ny paosiny anefa ity efa motsina vola ery, fa vao niampy ilay famerim-bola nividianana toaka alina. He! Avelao ataony mihitsy amin'izay mitombo ny anjarako e! Vita izay ny fanaterana tsodrano ka ndao amin'izay mikiviky ry dada. Kay! Aoka aloha letsy mba haka aina kely fa tsy vitako intsony ity ah! Fa, fa misy inona ry dada? Nahoana dia mitorombona mafy ohatran'izany ianao e? Sendra vato nanafintohana sa nikolepaka tampoka? Fa ahoana e? Raha tsy voavonjiko haingana ianao dia tena nitrosona fanindroany iray a! Tsy afaka hizotra intsony aho letsy a! Ay, kaina sahady nefa tsika aza mbola tsy tafavoaky ny tanàna akory. Kay, marary ny valahako. Maninona e? Misy manevika ny tratrako. Manaitaina mila ho vaky ny lohako ka. Ao e! Dia atao ahoana izany ity? Jereo ty endriny fa tena nivalo mainty vetivety teo. Tena marary le rangahy ty fa tsy mitsomonga. Ao, mitena amiko aloha ary e. Akaro eto an-tsoroko ny tananao. De mamikira amiko fa ho bataiko etsy ambony dongona etsy aloha ianao. Zay. Draso, draso vetivety eto. Draso vetivety eto fa andeha hiverina haka taxi moto eny an-tanàna aho, hanatitra antsika ho any Arivonimamo. Hay! Ah, tonga dia mividiana lasantsy avy hatrany leroa izay vao miresaka amin-dry zalahy taxi moto ah. Tadiava tavoahangy tapany maromaro mba hividianana azy tsikelikely e. Marina eo rangahy ty a! Mandraky ny efa tsy tafatsangana tsony ka mbola very fiketrika ihany. Nanahoana ny fahasalamanao izay ry dada? Efa tsy maninona intsony aho leroa. Any amin'ny tratrako no mbola henoko manindrona kely rehefa mikohaka mafy aho. Saika ratsy letsy iny nahazo ahy iny ry Naivo a. Tsy nanana rabary mihantona fanalana moamy intsony ialahy raha tara kely foana. Ary ny ankoatr'izay tsy misy marary anao? Shh! Ilay nozairina eo ambonin'ny tatamasoko no mangidihidy tseran'ny aina ka no. Ary nahoana no ela be lah vao tafaverina nividy fanafody? Za angaha navelan'ny dokotera andeha hividy fanafody ry dada raha tsy voaloa daholo aloha reto vola reto a! Vola inona avy izany ry se? Reo e! Misy maromaro karazana izy ireo. Zany Droit de bloc zany a de hofan'ny salle, ny vidina oxygène, ny kofehy sy gan-tanana ary le nanaovana fitarafana tamin'ny radio e. Vola ho ataon'iza inona daholo izany tanisain'lah zany le ty a? Fa nga moa tsy hoe misy omena maimaim-poana ny sarany amin'izany voalazan'lah zany ka? Tsy haiko re ry dada a! Saingy vao maika nataoko tamin'ny fanaovana azy k'ianao nga ahoana? Modiako nitapy sy nihevitra ho bado dia nampiesoniko koa. Nga tsy nolazain'ilay azy hoe efa nitondra satroka aza maratra sy kapay tsy hita fery ny paosin'lah? Maro lafy tahaka ny diamondra tsy mbola hitan'ny masoko hoa le vola takianareo ka aleo sesy dia andeha amin'ny antsipiriany tahaka ny didy savony fa tsy araky ny sain'ny tambanivohi-dahataka anay tony. Ie, dia ahoana hozy ka? Kanjo, Nitatazako mora sahala amin'ny ranon'Andranotakatra ilay tovozy tsy ritra avy ao anaty vata sarihana. Tsy misokatra afa-tsy mampiditra ary tsy manam-po afa-tsy ny mahazo, k'ianao angaha ahoana? Aiza ny dia hoe tovozy tsy ritra letsy a! Nikitroka sy nireharehana ve izy ohatry ny ala atsinanana fa ripaka sy nangadihady any rehefa ela nitevehina? Ny ala atsinanana no lany fa ny toetra amam-panao mamohehatra feno kolikoly sy fanararaotana toy izany moa rahoviana no foana e! Manonofy atoandro sy manantena tsy misy ialahy raha manantena an'izany ka. Akevitry ny vola matin'ny iray andro angamba ireny. Andray. Elah kosa izany dia tsy malala kely sy tsy mitsinjo madinika mihitsy ka. Reny mihitsy ny tena mila anarina sy faizina ry dada a! Reo olona snob sy madio lamba angaha sahany atao an'izany fa tsy ny tsimbory sy ny madinika ohatrantsika ihany. Ny ataon'ireo lehibe sy nomena fahefana izay tokony ho filamatra sy fitaratra aza efa tsy fidiny. Hum, na izany aza letsy a! Reny no atao hoe tona sesi-mamba leroa. Iza no mahita raha ny lehibeny ihany no mampirisika azy? Fa tsy hopitalim-panjakana ve ny ato ry dada a? Nga tsy hanao an'izany moa nanakaramana azy ato? De asa letsy ry Naivo a! Ny fanaovana azy inona sy fanararaotana toy izany kosa aloha tena tsy ananako antra mihitsy e! Katsaka am-bavan'ny banga raha amin'iny lafiny iray iny, ka raha vao mahita tataka dia ny hanao hitsin-dalana. Tonga teo tokoa ange letsy ilay dokotera e! An! Nanindrona ranom-panafody tamin'io tavoahangy mitsingoloka mihantona io ambony io izy sady nanafatra hoe, Alohanareo aty amiko ny vidin'ity fanafody ity a! Izany hoe fanafody tsy misy amin'ireto vao nasainy novidiako ireto izany no natsindrony anao teo? Ka andoavam-bola manokana ny any tahaka an'ilay vidina kofehy nanjarana ny tatamasonao? Ie, izay tokoa angamba leroa. Ah, efa tonga ato ramose kely. Mandrosoa lesy chérie ah. Ah, ah Nga colonel. Chérie hono le ty a. Vadin'ingahy colonel zany ty dokotera ty. Izy ry se le marary nolazaiko an'se a. Ka manao an'za ty zingarabary a? Zao tsy tsara tsy ratsy tahaka ny endrika ny rongo zao tompoko. Tsy maina tsy lena sahala amin'ny orin'alika. Tratry ny lako tampoka angaha sa sendra ny be no vitsy? Sa nisy nangala-taona ny tafiakatra ringa no toa raparapa sy mangamangana ery izato izy? Ah, tsy sanatria mialosa fa tena mahatsikaiky ilay izy ry Naivo a. Zao no alehany rehefa tsy mahay miaina mon colonel. Te ho derain'ny lalitra ka eny ambony maloto no manao rolady. Fitiavam-boangory no nanenjeham-boatay. Ganagana mitety asa zany e. Ny hanina tsy azo ny tratra mangana. Mihevi-tena tsy ho tratry ny aloka, kanjo tratry ny aloka koa ô! Aoka re ry ingahy Colonel. Tsy fidiny ho an'ny angady re ny hitrandraka andry tany fa nasesiky ny zaraharahara e. Tsy nahay mponin'ny antso no hikapa ny taola mahery fa nasesiky ny tana aman-drasa. Ary tsy sitraponay velively Reto re dokotera le fanafody naisanao novidiako tany amin'ny farmasia, reto. Ah! Ty letsy tsy foy eny amin'ny lavaka fikakazany ah. Indray atao izao aho dia afaka adiny enina manatsofoka ray indray. Aa, ahoana tsara hoe dokotera? Tena tsy mifidy ampinanina mihitsy ange nareo zany e. Aiza ka tsy ao aloha, tsy ao aoriana, tsy ambony, tsy ambany, tsy antenatenany fa anatsofohanareo daholo. Ao re ry dada sokafy fa aza ilaozanao mipararetra ohatran'io ah. Iny ve letsy ry Naivo tsy vao ety ivelany fotsiny dia efa torotoro sy mongomongo ohatran'ny sipety vao hitsaky le maso? Ny tany nitifirina, ny orona ny vozony ny akamatatra efa iny. Fa ny anao kosa ity vo double ohatran'ny ahy koa. Ny loha voatsaingoka, ny vody voatsindrona. Tsy fohy haingana letsy ry Naivo. Fa tsy fahafino famoahana goavy manty iny. Hitsonika ihany iny raha tazomy se ela be a. Fa hono ao ramose kely? Ahoana izay dokotera? Efa milahy moa le vidina kofehy e? Eny tompoko. Nanome 20 anao aho dia namerenanao 8000. Avy koa kely hoe ny lohalikao ry dada. Zany ve? Mba mahagaga indray izany. Tsy hita ange le vola 20 nomenao ahy e. Ah, ah, 20? Sa ve mety diso toerana ka tsy tadidiko ny nametrahako azy e? Tsy hita sa diso toerana e, an? Eny e, tsaroako tsara fa nandray vola 20 tany aminy aho. Saingy ny mahagaga ahy dia tsy hitako aty am-paosiko intsony ilay izy. Sa ve mety hoe latsaka teny am-pivezivezena? Eh, sira latsaka an-drano izany Nense e. Zany ve raha nisy nahita hiverina intsony? Angaro-paosy an-kavoriana aza ataon'ny sasany ka maika fa kitapo latsaka adala mangina. Dia mety hoe nahafitsak'Liza be rasta ve? Mangaro-paosy an-kavoriana ahoana tompoko? Zany ve tsy efa famonoan-tena tsotra izao? Nga rehefa eo am-panaovan-dratsy misaina an'izany intsony ry se a! Rehefa sendra ny suppositoire tsy omby vava ohatran'ny Arabary Rainisevo mitaraindraina. Hery tsy hita maso ve ho ianteherana e? Hery tsy hita maso? Ie, fandraikirekena sy fanova-maso. Izay vao tena loza fa tsy somonga tsony ty marina. Atra e! Fa inona koa to mahazo an-dramose kely e? Toa tsembo-dratsy foana teo re e! Nahatsapa fotaka angaha ny tanana sa? Oay, mivalo arika sy mipararetra am-pijoroana ohatry ny bararata anivon-drano tokoa ilay zalahy ity. Aleo avadika hena ny resaka sao vaky barareto le naivo kely ity. Ohatrinona indray izany ny dokotera ny vidin'ilay fanafody natsindronao ahy teo? Kay, ataovy moramora letsy a! Eh, le natsindroko tamin'ny sérum teo, ah, 5000 ariary iny ry Ngarabary a! Izany hono letsy a! Tonga dia aloavy eto masoko eto ny volan'olona fa manahirana ny ohatran'izany ka! Inona koa ary ty ataon'i Dada ty? Inona moa ny filazany izao? Ny apatana tsy levona sa ny hatratra tsy lavo? Na n'inona foana re ihany de ty, ty ary ny volanao tompoko. Ohatra e! Ary toa vola be izany ry lekely ty a! Aiza no anakalozana an'ity? Ka aty amiko nefa tsy misy madinika ko. He, ty fijery ra-colonel. Mpandrapandrana ohatry ny njola kanefa ranga sofina ohatry ny saka miteny voalavo. Mandehana lesy hividy an'i compresse any amin'ny pharmacie aloha. Mety mihitsy izay dokotera. Malakilaky letsy ry Naivo fa maika hody isika. Hikobana indray izany ny harato fa penalty ny baolina. Ianao miseho fatsora fa ny aty ko fetsy radoko a. Lasa ry aloha e! Dray, ty fihazakazaka le Naivo saiky ratsy iny. Nivoaka niditra hatramin'ny suppositoire-ko. Ah, aleo aloha aho hanao enquête le marary notafihan'ny dahalo atsy ambadika atsy. Zay fa de mirary fahasalamana ny garabary. Mihaona eo ihany rehefa afaka miresaka tsara ianao. Aa, ie, ie, misaotra tompoko. Eh, mba nanahoana ary zay izy mianaka any an-tanàna any? Ry zareo any matin'asa tsy homan-kanina kanefa zahay aty miadan-dratsy ohatry ny boka. Fa mainka hody ahoana nareo ry Ngarabary a? Ny sérum aza ity tsy lany akory. Eh, mba miangatra ianao dokotera. Efa telo andro be izao nge izao no nandaozako ny vady aman-janako e. Zaza amam-behivavy marefo mila felatanana hanampy, mila felatongotra iarahana no nilaozana any. Asa izay raha mba nahita hohanina izy mianaka na tsia. Ah, tsy hahita hohanina? Vola be ireny ny kirakirain-janakao lahiko tsy hahita hohanina ahoana? Tsy tsy hahita atao laoka mantsy e. Ao am-pisoko tsy misy vatotra akoho samborina akory. Ny nakotrika nandamoka, ny fohy taimbodiana, ny voa nafafy tsy vaky ravina, namboletsy tsy naniry e, ny nasosoka maty masony, ny. F'inona daholo izany lazainao izany rangahy ty a? Ny kisoa letaka e, ny omby deronina. Ny suppositoire mampidelira, ny comprimé mampangidorora, ny compresse vidiana ihany, ny. Sao dia efa ho lasa adala ary le rangahy ty e? Tahaka ny baolina dona amin'ny rindrina io dokotera a! Moramora ny fandakanao azy dia moramora ihany koa ny fiverenany any aminao ka! Kofoninao mafy izy dia mandrivorivo koa ny fihetefany any aminao. Mampanafody ve le rangahy ty no miretirety ohatr'izany e? Fa misy inona dokotera a? Efa te hody indray io dada dia mody mitapy sy misary gaigy ohatran'io a! Omeo an'i dokotera letsy ry Naivo le 20 alina teo de amerenany izay misy any aminy any a! De aleo isika mody amin'izay fa efa tsy maninona intsony a! Ah, manam-bola sy manan-katao le mazavan-drosy reto fa mody mangorera fotsiny. 20 000 ariary foana ny vola atolony sy ny eny am-pelatanany. Ty are dokotera, ty. Sao dia tsy mety re izany ry Nganaivo a! Edrey! Ana-tsiny amin'ny kankana hono raha hanjono amin'ny rano tsy misy trondro, ana-tsiny amin-janaka raha hangala-tety amim-bady, ana-tsiny amin'ilay nahary hikambanana re izahay raha toa ka tsy mahefa adidy sy tsy mahay mizara fanambinana e! Raiso re dokotera a! Enao koa izaho dia efa mahay miresaka ery e! 1000 ariary ange no misy aty amiko e! Ssss! Tsara tso-drano re dokotera a! Omeo anay izay dia tano ho anao ny 20 fa vokatry ny fonay re e! Ah! Misaotra ary e! Mitady tombony ianao dokotera ka ho atomboko. Mila sitrany ka ho asitriko. Aleo ino anay fa ty re raiso anao e! Tena fetsifetsy mihitsy ange nareo mianaka ireto e! Fetsifetsy ahoana dokotera? Hita f'izany ko! Malaina hanatitra vorontsiloza ho ahy dia mody. Aa, hanatitra vorontsiloza hono? Mbola nisy an'izany koa ve? Aleo hanaovako azy kely. Nga any aminay misy vorontsiloza dokotera? Vary ny be dia be any. Tongava any fa na hitondra kamiô aza ianao tsy hahalany ny vary any aminay. Tena marina ve ry Ngarabary? Edree! Avy any amin'ny sopy sy tasy bongo lava ny tompon'ny mavolamba ange izahay dokotera e! Tena marina ve lesy ry Naivo izany lazain-dRainilahy izany a? Marina izany dokotera a! Tsy manana vorontsiloza amena anao izahay fa vary no be dia be any aminay any. Tongava any fa na hitondra camion aza ianao tsy hahalany ny vary any aminay. Hay e! Eh! Nareo koa dia efa be filaza ery e! Azonay entina mody ve reto ambim-panafody be dia be tsy nampiasainay eto dokotera aloha? Tsy azonareo entina ireo fa mijanona daholo ka. Avelao fa angoniko letsy a. Ny fimoahananareo sy ny taratasy fangatahana lalana hody atao. Sady efa maika hahita azy mianaka hono izato ingarabary rain'ise. Sa ahoana radadany? Ie, ie, mamy ny mody ary koa fanafody. Fa ny suppositoire tsy hivadika atodika no. Tena mbola tsy nahita vola be tahaka ity aho letsy hatramin'izay nahatatahan'ny voamasoko a. Jereo ange ity vava-paosin'ny lara mety mikombona tsony e! Vao alina indray izao dia efa niampy iray alina maromaro tany amin'ny hotely. Ha! Tena fetsy aloha lahy. Naivoka retsaka marina fa tsy lainga. Nahoana ary izao talenta hakingana mampitolagaga an'lah izao no nafenina hatramin'izay? Tsy talenta sy hakingana ry dada fa hafetsena sy hadalana. Tsy mba isam-pahasoavana sy fanambinana fa halatra sy fahavetavetana tsotr'izao. Ze filazan'ny laza letsy tsy ahoako ah. Ah, vidio le bamba de petahako e. Tsa, ndao ary fa maika e. Ah, andraso aloha letsy fa mbola tsy milamina iny ah. Fa misy inona indray ka? Ny kibo lety tsy mba lamosina, ny tsinay tsy mba vatsy ary ny vavony tsy plastika ah. Ka aleo de mivimbina tsaky ety ivelany ety tsika. Ka tsy lany andro hitety mpivarotra amin'izany ve tsika mianaka e? Edree! Adinon'i Langa ilay fitenenana hoe ny fitsitsiam-bola mahomby indrindra dia ny fampiasana azy. Arakaraky ny hazotoan'ny lamamoaka ilay kala tsara fanahy no mampitombo hatrany ny vola miditra amintsika letsy ah! Ikiky-pirina amin'ny antsy be ve? Diniho tsara ange e! Raha atin-kena iray kilao moa izany no mba endasiny akany tombony, kanefa ho alaintsika indray ka tsy lany hatramin'ny reniny. Nga koa moa atin-kena ihany no amidin'ireny mpivarotra tsaky ireny leroa fa tsy ny karazana kendiendy maro samihafa? Ka nalafiny daholo hatramin'ny voniny sy ny vavany ary ny lelany sy ny lohany aza ve ry dada dia misy tombony ho azy tsony raha akanao 20 be zao ny vola matiny ah! Hamely any ve dia mpanimby-kena mila sitrany kely no asiana fa tsy ireo matavy mirozaroza sy mivelatra ery ambony latabatra e! Sii! Raha fotsy be latsaka kady aho letsy ka tsy mahita izay mahisy matavy ihany fa izay tratrako amaharako daholo ah! Dada, ny moko sy ny vositra no ampiraisin'ny tady, ny feta no madinty dia noho ny fipetapetaky ny angady, ary ireny hitanao retraretra ireny kosa dia naraikitry ny fifanekena sy ny voady. Ka mino aho fa ho azonao tsara ny tiako ambara a! Eny e! Marina letsy raha misy azoko izay lazain'i lahy. Saingy natao nitahiry ny tsy vaky indray andro ve lahy ka tsy hahay hanavaka ny maso tanteliny e? Ah, ndao amin'izay ary fa maika e. Mbola hamonjy birao ihany koa aho f'efa mba tonga aty ihany. Ah, andeha hamonjy birao? Ee. Hein, mbola vola hafa koa izany a. Ndao ary e. Ahoana ny anareo mitsam zay? Inona hono ny komandinao ry dada? Sy komandy inona indray letsy fa ataovy toaka sy kaly de vita. Sady hay ato be tsaky be fa tsy araky le eritreretina ko. Inona le komandinareo rangaha ty a? Mandana mivoaka rehefa tsy hisotro fa manery bara an-dRamily sy manabe lalitra fotsiny a. Ha! Manabe lalitra ahoana ramose a? Shh! Miangaze latabatra letsy a! Shh! Ataovy negrita tapany letsy ny ahy ry Naivo a! Ato ve hisy an'izany toaka izany ry dada? Ataovy amelco lava tenda letsy rehefa tsy misy negrita a! Tsy misy an'izany amelco sy negrita zany tsony zao Rabainina a! Shh! Soloy bota chez Claude ary ramose a! Fa nareo ve rangaha ty hisotro toaka sa handrebireby fotsiny a? Karazan-toaka efa tamin'ny andron'ny grafofonina tsy mbola henon'ny sofin'io zanakao io daholo izany teniteneninao izany anie e! Eh eh, alefaso amin'izay misy ao letsy ry Naivo fa ze kaotiny any de vidiny a! Ah, anaovy tapaky ny fisaka amin'ity toaka menamena ity re zay ramose a! Raha izy ity tondrotondroina fotsiny ohatran'izany de ho azonareo ry bainina! Payer avant de consommer ry Naivo a! Hay ve! Azafady fa tsy fantatray tompoko. Le bandy vao nivoaka teo mantsy toa efa nandeha vao nandoa volako. Le raboay reroa aza toa nanateranareo fotsiny fa tsy notakiana vola akory. Eny hoa. Zany hadiso ao zany zao mbola natsotsondry zalahy teo fa mbola tsy nomenareo azy angamba. Addition re fa tsy hadiso ao ry dada a! Total mbola tokony alohan'ny zalahy ny dikan'izany. Hay! Hay! Aleo kôziko aminareo mitsam de mibonera aloha a! Fa raha migobo saty nareo de tsy maintsy mamafa a! Ary tsy maintsy manolo ny simba. De ohatran'izany koa raha mamaky ny vera na tavoahangy na vilia. Noho izany de mila mametraka caution 20 000 ariary zany nareo mitsam mialohan'ny zavatra rehetra. Inona moa le caution tompoko sa kisoa ihany fa gasiana fotsiny? Vola atao antoka izany Rabainina a! Esorina avy hatrany amin'io vola 20 arotsakareo io ny vidin'ny fitaovako raha manimba zavatra nareo. Raha sanatria midegoba moa ianao dia avy hatrany dia mijanona ao anay tsy misy fameriny intsony le vola natao antoka. Ka ahoana? Handroso nareo sa hihemotra? Mazava re izany ramose a! Hay! Tsy olana letsy izany ry Naivo a! Avoay letsy kala fa ela be le fahamamoana ka! Kala? Kala ahoana rangahy ty a? 20 ange hoa fa tsy roanjatonao zany e! Ie, eny e, eny e! Maizina atoandro matsy e! Ty ary re ny volanao ramose a! Aza taitaitra ho mamenaka re Ramily fa lanoka ihany a! Iza re ty fa tsy Rabary sy Lenaivo e! Ah, hay tena mbola malama sy mipoapoaka ery nge zany volanareo zany e! Ary mety tompon'ny pop zany reto fa tsy arakaraka ny fisavoritahany a! Ah, mahazo maka table amizay nareo mitsam e! Aha. Any indray ty fanitrihany aly devoly e! Tena atao lavitra sy sarotra ilaina mihitsy izy izany a! Efa mitetika tsy hamerina 20 aminay intsony angamba le zalahy ty. Aleo atokana aty alavitra aty mihitsy toy ny rainimanga sy ramavo tony fa ry le dimy kely sy rakizy rakizy ny atao anaty vata sarihana ato. Vao mainka mety amintsika tsara letsy izany a! Ataontsika mitetika arivo maty 1000 io anio. Aleo lamina dia misesy fotsiny. Raha malondalondana malemilemy izy an, arahantsika tsy lay mamidi sega. Fa raha mitady handrokaroka kosa, tonga dia isika koa tompon'ny salegy e! Inona tsara ry dada? Tena mpanakorotana gaigilahy mihitsy ange izany ianao ity fahiny e! Zao paozin'izao kosa ve ry zandry dia handainga? Zao ve menatry ny hanidy bara sy handrava tsena tamin'ny fahatanorany? Alefaso letsy ry Naivo le revy fa miesona be ah! Sa miandry ny fiverenan'i Kala kely? Etalà amin'izany ry zandry fa mitombina mihitsy le kôziko an! Efa miainga sady zany ny azy ny gros mot sy ny mot de passe. Ah, ty ary anaovy tapaky ny fisaka amin'le tokamena io e! De asio beksa kely ray koa. Io fa tratra. Tafaverina sady kala tsara fanahy. Efa tatazo zany ny afitsoko ny 20 fantôme ho raisinao isaky ny mandeha Ramidy a. Fa ahoana ity vola be an'lah ty e? Ah, fa nga tsy asiana tsaka izy ity? Misy mortadelle sy fromage ary sardine ange ireo e. Hum. Mbola ho avy eo koa ny loksa sy ny frity trondro, ny steak, ny poulet rôti. Lah aloha andeha amin'ireo ihany ramose aloha. Vola be ty very zany ro lany a. Dia hanao tsako vavony ve zany sa efa zatra misotro seka be nareo mitsam? Misy sipotra ihany koa nge ireo e. Ok amin'izao mihitsy zay ramose a. Rehefa tsy rotorotoana io midina foana e. Na izany aza voafetra ihany ny fotoana azonareo hijanonana eto a. Aleo aloha dia tsoriko fa raha revina vainitsa zany 15 minutes raha ela indrindra a. De toy izany daholo ve tompoko ny fandraisanao olona eto sa za ihany no tsy atokisanao? Ameo mihitsy aloha ny famerim-bolanay handinihanay izay ataonay manaraka ka. Calme enao Rabainina fa ny famerim-bolanao tsy very a. Mbola mampirina an'ity rainimanga be ty aho aloha. Tony mihitsy ange ny tadiavina eto e. Tsy akamerim-bozy tsy ry Naivo a. Le 20 nataonay antoka teo zany ahoana? Tsy ampafiry ny vola vao tadiavina iny ry zandry a. Zany ary raiso ny famerim-bolanareo e. Mainty sy roa sy gala telo iny a. Dia aza adinoina fa cinq minutes izay ny efa lasa a. Izany hoe 10 minitra sisa ny ahafahanareo mijanona eo. Io famantaranandro eo ambony io, io jerena. Ka rehefa manondro eo amin'ny deux ny lavabe, ka tsy mbola mividy zavatra na manampy revy nareo de dehors a! Sotro haingana zany ry dada zao taraiky eto a! Zay mihitsy. Manoatra noho ny manala fanadinana na hoe any amin'ny toby miaramila ity marina. Nareo gadra any am-ponja mihinana gagazo tsy vidiana aza ve dodosana ohatran'izany? Nahoana moa letsy raha faizina kely fa ohatran'ny manambanimbany lamozika sy manao tsinontsinon'olona a? Inona moa ry dada no manakana antsika tsy hanao an'izany a? Sady sarotra ny tsy misy bedy rahateo. Saingy ianao no mampatahotra anah anie e! Rehefa sevaseva kely sy jônijôniny dia hilaza ny tsy anontaniana. Edree! Ataovy mahita sary mihitsy lesy a! Aza matahotra elah fa sesefako mortadelle ny vavako raha mitady hipetsopetsona eo. Zany hono lesy ry zandry e! Sady misy steak mafana vao tonga koa io raha mbola tsy banga ny vy an'i Hersy e! Inona indray izany steak leroa? Nofon-kena mendy izany Rabainina a! Efa natao manify tsara sy mendimendy ery mba hahamora ny hitsakoanao azy. Sao dia mba hampitsovaka ny akanjo nify letsy izany fa mortadelle aloha vidiana andramana a! Raha mortadelle indray a, mahazo daholo izay vidianareo ka! Rehefa tsy latsaky ny 2000 ariary fotsiny. Kelikely ohatran'ny teti-pary nefa na azan'izay a! Hay, hanao valerana 7000 ary za e! F'inona letsy ty vola 20 be ty a? Vao teo nge lah no namerenako 1205 e! Nga moa tsy hoe reny ray mangy reny no nijanonanao eto ramose a? Toa nareo omena vola indray ty no misakindrokindro sy miferinaina ko no. Miompy vorontsiloza nga nareo mitsam fa toa henjana be raha hanao ady an-karimbona a! Fahataninay izany vorona lazainao izany ramose a! Mavo lamba no be dia be any raha mbo haka ianao, na hitondra camion aza ianao tsy hahalany ny vary any ambany andrefana. Mbola dinika manaraka izany Rabainina fa zao aloha e! Tsy ampiana be ksa nga ny zandry an! Ah! Aleo andeha lamina aloha ry zoky a! Hay! Hitanao ihany fa adala ny namana ka tsy mety raha miara-taraiky eto izay. Sira e! Ty ary ny famerim-bola anto e! Dia mazotoa letsy e! Raha mila eto foana ka aza malaina na miferinaina raha misy ny ilaina e! Eser Bainina e! Tsapako ny fisahirananao namorona lainga ho hafa fa tonga dia nino anao. Saingy miala tsiny aminao aho Raprezy fa izany akory tsy midika hoe hanandrana hino sy hanaiky izay lazainao aho. Na sanatria hanaparitaka izany. Satria ny lainga no poizina ratsy indrindra. Hay mbola iny resaka iny ihany no mampiteny irery anao ato. Tsy efa zatra miara-miaina amina secret d'état tahaka ireny ve ianao e? Marina izany ramatoa. Fony mbola zaza aho no efa nisotro mangidy. Fony ankizy aza tsy matahotra biby e. Ka rehefa lehibe indray ve no handositra didy? Izay indrindra mantsy. Tandroka ary ny vozony nareo. Ka tsy hitako izay olana raha izay no tsy hisian'ny korontana sy hampilamina ny fiarahamonina. Saingy efa ho lava ohatry ny afo natongona kosa ity lainga marivo tototra elezin'ny akoho tokana anangy ity dokotera a! Chérie a! Ny mpanam-bola miaro fihitra no nainaina. Ny fivontosana tsy misy vava no manaintaina. Fa raha izany kosa ve nahazoana vola sy hampisondro-boninahitra, inona no tokony hampalaindaina ny colonel e? Sss! Aleo ataon-dry zalahy izay sahy e! Raha mbola azo ialana letsy a! Fa avadika aloha ny resaka e. Efa nantsoinao ve Ramily amin'ilay haka vary any ambany andrefana? Oay! Ay tokoa moa misy an'izany programanao izany? Eko. Mbola tsy niresaka tamin-dRamily aho letsy a. Ny camion fotsiny no hitako mijanona ao tokotaniny ao. Tsy afaka manao permission intsony ange aho raha vao tsy lasa amin'ity e. Ouverture officielle ny andron'ny vaksiny amin'ny herinandro ka tsy misy mahazo maka congé intsony amin'io. Raha miandry ela loatra nefa sao dia tsy mahafeno camion ny vary alaina any amin'ny Ngiarabary mianaka. Tena mino an'izany tokoa ve ianao? Sao dia sodina tsy voavaha tsara letsy izany ah. Ny vary aloha dia tena betsaka tokoa e. Izany ô? Hum, tsy omby trano sy tsy afatratra anaty kitapo intsony. Saingy ianao mikasa hameno camion kanefa tsy hividy no mampisalasala ahy. Hay ve! Ny kitoza no mitera-menaka letsy tenerana avy amin'ny hena a! Ny paraky no tonga ao am-bava tenerana avy amin'ny lela. Na izany aza, tsy maintsy mba manome vola amin-dry zareo ihany aho ka! Aza matahotra ialahy fa efa niomana amin'izany aho lesy a! Tsy afeniko anao aloha ramatoa fa misy zavatra tsy maty kololo mihitsy ataon'izy mianaka ireny a! Hoe ahoana lesy? Mitsambomboatra ohatry ny habokabokena izany ny fahitako azy. Ohatra e! Enao koa. Tanavy miakatra ve atao mahagaga e? Mba te hahavita an'izay ataony izy, kanefa manano hararaotin'ny olona ihany koa, dia tsy maintsy mampiasa an'izay ananany. Tahaka ny gisa e! Hahavita inona moa izay fisoroky ny lohany saingy tsy maintsy manao izany izy mba hampitsoaka ny olona. Dia toy izany koa izy mianaka. Vola ny eo am-pelatanany. Dia iny no atotany tsy misy totaly mba hanaronany an'i Abadony sy ny tahony. Eny e, izany eo ihany fa izay fampiasany vola izay mihitsy no tiako holazaina. Satria dia ataony ohatry ny hidin-daoka tsy mihinam-betiny tokoa ilay izy, ka ny fofony fotsiny no ilavany azy. Tsy mba mampieritreritra anao ve hoe famerim-bola sy vola madinika indray no toa satrin'izy mianaka angonina? Ka ravim-bola 20 000 ariary foana no mivoaka avy any am-paosiny. Dada, inona ary no tianao hataoko e? Vatano izay tianao lazaina. Tsy ny hatsaran'ny andro dokotera no hamoronan-damba ho sasana a! Na ny tonotr'afon-kena manitra no handritrana ny sosoa vary maina. Ka hadihadio lalina sy diniho tsara ihany izay atao. Tena manana vary tsy lany laniana sady hanaiky hanome anao fotsiny ve izy raha tonga any ianao ka? Se, ianao koa no efa voatefy tsy hatoky olona intsony ka be fanahiana loatra ka. Tahaka ny mpigrevy any Analakely nga ny fikasako ka tadiavinao ravana mora foana tahaka izany? An? Ahoana tsara hoe? Ny 503 any mora ravaina foana sahala amin'izany e. Dia avelao hijanona indray re le miantso an-dRamily e. Tahaky ny efa madivadiva ho lany ange letsy ny aty ry zandry e. Tapero haingana ny an'lah dia aleo miara-mampiakatra indray aloha ka. Dada, fidy ty ataonao e. Orokoroso toa fotsiny amin'izay very e. F'efa tafiditra anaty vovo ange ny trondro e. Kalo hanina fa aza ilaozana be resaka eo. Uhum. Raha tsy kotabaina kely angaha ny rano mety miditra ao anaty vovon'ny lany trondro. K'inona ary no tianao e? Hilomano sa hanehaka? Hum, izy roa mitambatra le ty a. Sady manihika no milalao rano. Hadinon'ny langa ny fitenenana hoe idiram-pahasoavan-droa sosona ohatry ny vehivavy manihika. Ny kibo madio mipirina azo. Aza mampime re Rabaidra a. Ka tsy marina indray ary ve izany e? Sady raisim-potsiny eto ange tsika raha mitady hanika amin'ny rano marivo e! Sa, sa tonga dia tatahako ny farihy dia sady tsy milomano no tsy manika fa avy hatrany dia mandroaka fotsiny? O ka Rabainina a! Aza atao an'izany kosa e! Aleo ary fa hividy aho e! Elah kosa mitady hanovo rano amin'ny sotrokely raha tsy somary kapohana ko. Aleo mila tapaky ny fisaka ary le tokanao e! De za mba haka fromage ray. Mpivarotra azafady ô! Eh, ampila tapaky ny fisaka ange le toaka ramose a! Mba ataovy hoe consommation letsy ry Nay fa mawaina be zany tapaka ny fisak'lah zany a! Tsy toto tanana ohatran'ny any amin'ny lisany ange lty io e! Jereo nge fa iomezan-kil nareo e! Tsy olana zany ry nga barman a! Tairo letsy ry Naivo a! Na cossom na dem tsisy blem letsy io zandry a! De anaovana ray amin'ity fromage ty koa ramose a! Kozy la verte ange le ty zany ry zandry fa tsy blague e! Mirevy manala azy tsika no ato fa tsy tokony hifampakalagy sa ahoana ry zalahy? Ok lesy. Zany ny friste avy aty amin'ny dadabary letsy zandry kely isany a! Speedeo amizay le commande fa miesona letsy zanako a! Fa ahoana letsy ty vola 20 isaky ny mihaingo ty a? Nga tsy fantatra hoe manam-bola nareo raha tsy misekoseko zany inona ohatran'izao? Sa zao le hoe ry Naivo vao miakatra? Naivo? Oka fa mazava, hay ve ka hoe Tanavo ny dikan'le naivonaivo tontolon'le zalahy ty foana io e! Voalavo lasa satry ny miaina ianao androany fa saka matory no alam-bolombava. 20 000 ariary enina izay ny miainga. Fa ahoana? Manana olana angaha zoky? Tsisy olana mihitsy ka. Mieritreritra fotsiny aho hoe sao dia mbola hanampy ihany nareo rehefa avy eo ka tsy aleo ve tsindriako vera eto aloha ity volanareo ity? Amin'ny farany vao manome ny famerim-bolanareo aho raha misy ambiny. Dray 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 dray, tsy mety izany ramose a! Inona no tsy mety e? Le vola 20 apetraka eto dia tsindriako vera sa? Idré, efa lasanao iny k'izay anaovanao anazy ka. Na tsy mino vato melao aza tsy hidiranay. Fa ilay famerim-bolanay kosa aloha tsy hajanonay an'izany e! Azafady aloha ry zandry a! Fifanakalozana ny ataontsika eto. Ianao mpivarotra, zahay mpividy. Fantatray tsara fa namoronanao règlement manokana izay raha niditra teto amin'ity tsenanao ity. Ianao no nanangana ny hevitra. Ianao no nangeja ny tady satria nihevitra ianao fa tsy haloa ny volanao zahay. Noho izany dia tsy matoky anao koa zay ko. Ameo aloha ny famerim-bolanay sao tapaka eo ny jiroko. Tsy efa tafaray ve zao ty sy ny manina ramose a? Ny aina raha mangatahina, ny vola raha mangatadiavina. Izy tonga tsy nantsoina moa ianao tsy nihetsika teo am-pijoroana. Voaray letsy fa ok zay a! Ty mifamerim-bola an'lah de alefaso indray ny rain'ny manga manaraka fa vonona ny hamerina foana ny aty e! Ho hita eo ze reraka taloha, na izaho hanangona rain'ny manga na nareo handroaka rankizy rankizy. Sûr fa raikitra izany e! Nga tsy ampidirina any amin'ny fitoerany ity volanao fa avela eo ambany vera eo fotsiny eo e! Aleo re hisarika namana eo i ry ngarabary a! Ohatray, saika adinoko marina, misy condition vaovao a! Izany hoe règlement fahatelo. Hay, lazao ary fa mila anao zahay e! Manomboka izao dia tsy mahazo mividy zavatra latsaky ny 7000 ariary intsony a! Miala tsiny aho Ramily f'efa tafahoatra loatra ny vavanao a! Ary dia ho ataoko main ny afo natsanganao ianao. Tsy miova kosa ny fitsipi-dalao teo aloha fa mitohy ihany ny chrono e! Izany hoe rehefa manondro ny eo amin'ny dimy indray ny fanjaitra lava be a, amin'ny famantaranandro io, dia tsarovy fa mila manao commande indray nareo, mazava ve? Fa firy ny omby nandrasana nefa lany dingin-drambo ampiakarana e! Le naivo nefa ity toa variana manaiky molotra sy mihivinkivin-doha fotsiny. Sanatria very hevitra sy lasam-borona amin'ity vola voatsindry vera ve? Atao ahoana tokoa io? Ô le tirinay wa! Ah. Ty bolongan-dronono kely ohatran'ny ketapotsiny kalasizy ty ve letsy no vidiana 5000? Kanefa ny fofony aza tsy mifankaiza bolon'okana sendra akory. Moramora re Rabaina fa mianatra olona. Jereo ange raha tsy miherika aty amintsika daholo ny mason-dry zalahy re roa e. De de inona ny atao le ty ry Naivo eh? Toa tsy rototra akory elah kanefa efa ho tapitra ange letsy ny fe-potoana voatondro ka tsy maintsy hividianantsika zavatra indray. Ikala tsara fanahy voatsidy very etsy amin'ny talaky maso be ty koa ny blème-ko. Raha io ve no manjavona vetivety eo tsy avy hatrany dia kobo be ny lafelina. Ary tonga dia raisim-potsiny antsika a. De de inona le tiany atao amin'izany a? Inona ary mampikoropaka se? Tsitsy ny toaka de any ny fromage mortadella fa mbola teza ny lalao. Ateza ahoana le roa? Kala tsara fanahy aza ange mbola voagejy roa e. Allô? Allô? Respect mon colonel. Ko colonel? Njay ary ny an'lah. Calme ianao Rabainina a. Tsy mbola namitaka na nanala baraka any Andriamanitro. Respect mon colonel. Azafady letsy Ramily a! Misy colis an'i madama letsy napetraky ny taxi brousse eo amin'ny lac a, raiso kely a! Oui mon colonel. Entana amin'ny carton bleu izay letsy a! Papa Selo no mitondra azy. Ateriny etsy chauffeur eo amin'ny CE eo e! Allô? Ie tompoko. Hay efa ty tamby ty mihitsy zay ka. Mandrosoa letsy a! Allô? Mihaino ahy ve ialahy e? Oui mon colonel. An, mba omeo 40 000 ariary any letsy izy a. Omena 40 000 ariary? Ie. Omeo an'izay lery fa alefako mobile money eo ny volan'ny se. Ah, voaray mon colonel. Ataovy eto ambony latabatra eto letsy Sam a. Aleo ty 20 an-dry zalahy ty no omeko an'lah sao dia tsy ampy ampiadiana ireo vola madinika ireo raha lasan'lah daholo. Ok, merci letsy a. Oay, oay le, o le tirinaivo a. Lasan'ny lery ihany ange le ty le kala tsara fanahy. Shh, calme Rabainina, tsy misy olona zany f'inona ary ty mampikoropaka anao ty e. Sao de manjavona any letsy iny a. Aleo anjehako any mihitsy ka. Dada, mipetraha ianao fa tsy lasa an'izany iny. Adinonao angaha le nolazaiko anao? Raha vao tafatsofoka any amin'ny tsy hita maso na any am-paosin'izay mandray azy fotsiny iny ah, dia tsy maintsy tafaverina aty amiko. Hitanao, efa ity amiko ity ry sipa. Ah? Voaray mon colonel. Ataovy eto ambony latabatra eto letsy Sam a. Aleo ty 20 an-dry zalahy ty no omeko an'lah sao dia tsy ampy ampiadiana ireo vola madinika ireo raha lasan'lah daholo. Ok, merci letsy a. Oay, oay le, o le tirinaivo a. Lasan'ny lery ihany ange le ty le kala tsara fanahy. Shh, calme Rabainina, tsy misy olona zany f'inona ary ty mampikoropaka anao ty e. Sao de manjavona any letsy iny a. Aleo anjehako any mihitsy ka. Dada, mipetraha ianao fa tsy lasa an'izany iny. Adinonao angaha le nolazaiko anao? Raha vao tafatsofoka any amin'ny tsy hita maso na any am-paosin'izay mandray azy fotsiny iny ah, dia tsy maintsy tafaverina aty amiko. Hitanao, efa ity amiko ity ry sipa. Ah? Zany hoe lasa 20 monja zany sisa ny tonga an'ilay raboahiny any amin'izay naniraka azy? Ie, inona moa fa dia mety hiafara amin'ny fifamaliana sy ady saritaka zany ny ry zalahy amiko. Zay ifanjevony any letsy na isakoaraka na isaritaka, tain'angely oko samy manilika zay ao tokoa nambaravarany nga. Kanefa dia ho raisim-potsiny tsy afa-miala eto tsika raha sanatria ka. Eh! Orinaivo mitsam! Lany bala angaha zato izy e! Afaka miala amin'izay nareo rehefa tsy hividy intsony e! Le tiako ohatra manontany basy amin'ny anglisy, totozy mangetotra an-davenona ialahy ka ho ditriko ny nataon'lahy ihany. Zany hono letsy nefa. Voalavo sasatry ny miainty ka saka matory na lambolom-bava. Aza maika letsy fa ho avy amin'ny lany mpahatsaray tsy omby vava. Anaovy beksa kely iray izay tompoko ô! Zany ve lty ho ampy a? 7000 ariary farafahakeliny nge hoa ny fanarahantsika rehefa manao commande e! Asio sardine sy endina koa letsy a! De asio ambiny ilay bob fa aza kolaina daholo a! Ohatran'ny efa onde onde izy zany radada a! Mba asio antonona sary tony andry zany sao de mitapy eo moteran'io raha be menaka loatra. Indrindra raha miakatra kely eo ny hafanana sady 1000 ariary fotsiny ange de mahazo amin'io resy ry zandry e! Nahoana raha mba ataonao cadeau zany zoky a? Oh ry zandry e! Vola be ty ve letsy ny atolotr'i lahy de elah indray ny hangataka cadeau? Aza mamofy akotry kosa letsy a! Anaovy hariva aloha letsy andramana sao de tsy tsara loatra noho ny lasarin'ny kala sisa kely any an-tanàna ka. Mpanakarena kahehatra tsy. Mailamailaka ery nge aho miservira sy mamerim-bola rehefa betsaka ny commande-nareo mitsam e! Vola ampy letsy eny ry Naivo a! Rehefa avy eo indray mividy loko sa steak fa mbola vonona foana any hamerim-bola sy handray an-dRainimanga na firy na firy e! Ejee! Tafaray izany ny ty sy ny manina fa ny saika ho atonoko no nasalinao ramose a! Ataovy mahita sary mihitsy letsy rehefa mitady a! Lohan'omby nitenehina tain'omby elah anio ka masaky ny raofin'ny lela. Ianao koa torak'izany. Ny hanina hanina fa ny harena mila vitana. Aza manantena nifina koa tsy hanirina hoe valala eny an-danitra ka ho asiana sira. Ndray letsy moa e. Elah ve letsy ry Naivo no mahavita zany amiko? Misaotra letsy a. Tsy misy mampionona aza tsy maintsy mionona, vao mainka misy an'lah hampionona. Inona ary ty ramaso toaka ty e? Ny sardila kalafafiny de ny poulet rôti alaina tsirony de ny lasary ataovy be am-bava fa aza mila vaniny e! Tsy maty akory mama ka hitomanianao eto. Oh Dramily a! Hay ve tsy nanao transport kosa efa mivarotra ato e! Respect mon colonel. Colonel! Ingahy Rabary sy Naivo kely? Reto mihitsy no tedaviko Ramily a! Fantatrao nga ry zalahy reo mon colonel? Tompon'ny mavolamba avy any ambany andrefana ndreo ry se a! Hay cousin Germain an-dry zalahy zany ny patron-n'omby e! Hitako eo mahay mitsinjo ny vody andro merika tahaka ny sarivazy manafim-bary an-davaka ko! Sady tsy mihafihafy no tsy mirobaroba. Tsy mamoaka afa-tsy rainimanga, kanefa tsy manaiky raha tsy misy takalony. Tsy mamoaka afa-tsy rainimanga ahoana ry se ty? Tsy mividy entana raha tsy amin'ny vola 20 e! Zany zao ny ifanarahanay eto. Ze ray aloha reraka taloha e! Na izaho merim-bolana ry zareo. Ah, mandrosoa letsy ah! Inona indray re ty ry lanitro ô? Marina tsy ho vaky bara reto ny nafenina. Ie, ka ahoana? Mba somonga izany mon colonel fa indraindray koa ange tsy ny voay no masiaka fa ny omby no tia moron-drano e. Izany mihitsy colonel a! Ny vitsy mikitrana irery, fa ny angady matoa mikorintsana, nisy nanintsy atsy bila. Azafady mon colonel, ianao izao no vavolombelona fa mbola tsy namaky vera tsy tavoahangy sady tsy nidegoba tato amin'ity teny ity izay a. Aa, marina raha misy azoko ze lazainareo mianaka ireto e! Fa misy inona letsy ry Naivo a? Ha, kibokibon'ny marina eto ity ka hilaza tsy anontaniana. Zao re mon colonel a, nakan'le Raboy io caution 20 000 ariary be zao zahay no ilohan'ny nipetrahana teto fa hoe atao antoka ho sandan'ny entana simba sy ny saram-panadiovana hono raha mandoa na latsaka maloto eto zay. An? Hay ve nanjary nisy an'izany koa ato amin'ny seran'ila e? Hitako eo ny mifandiso hatramin'ny vola nomen'i se an'i Papa Sily. Na hay se variana miloka sy mametsifetsy an-dry zalahy reto? Ah? Mifandiso ahoana mon colonel? Tsy ampy 20 000 ariary ny vola nampitondrain'i se an'ilay aide chauffeur amin'i Papa Sely. 40 000 ariary ange no nasaiko nomen'i se azy e. Azafady mon colonel, 40 mihitsy no nomeko an'i Sam ka. Tadidiko tsara fa 20 avy any amin'izy mianaka no tsindriako vera teto. Dia iny no nanampiako 20 dia izay no natolotro azy. Izany hoe vola 20 000 ariary anankiroa no nenti mivoaka teto. Hum, mba mahagaga indray izany Ramily a! Inona re ty ry razako e? De sanatria ve ho vaky randohana eto ny marina e? Poa, poa! Ka tsy ho ataon'ny olona maivoka eto. Kanefa raha maivoka fotsiny moa haninona e? Sady ho voakoroka no voatorotoro sy mongomongo ohatran'ny vary kely an-taona amin'ny fitsaram-bahoaka ny any ahiko. Inona ary ty nahazo an'i dada? Tsy mba fitsaky normal intsony izaho. Ny fiakatsokakatroky ny hovitra sisa no manetoketoka an'ilay lasary any am-bavany, marina. Na le boay kely koa aza ange nisalasala ihany e. Nandray vola 20 anankiroa tamin'ny se tokoa hono izy. Sady tsy natambany tamin'ireo frais voangony fa avy hatrany dia natsofiny tany am-paosiny. Kanefa dia. Mety voasarika tsy na tany am-paosy na latsaka teny am-pivezivezena miaka-midina manala ny entan'ny mpandeha nge izany e! Dia izay tokoa angaha ry se a! Ary nareo mianako ireto mba ahoana e? Toa mbola taraiky eto indray. Nolazain'ny dokotera fa ny traitement aza tsy tapitra akory kanefa dia maika ery nareo hivoaka hopitaly. Hay tsy nandeha nody akory fa. Miangatra ianao mon colonel, ny dian'andriana no mitombo an-dalana fa raha tia fandriana mampalemy valahana. Lenaivo kely koa aho mbola hamonjy birao e, moa za koa efa disak'ilay mijanona ao. Akoho kely tara fodiana re mon colonel ka nanararaotra ny tsaingo boangory a. Hum, i dokotera nefa ao efa tsindrindaona ery fa hoe haka vary any aminareo hono anie. Edree, ny tsy naikena ny vonjivonjena sao mandry fa raha ny vary indray a, ze tsy tonga any ny tsy tafandry mandry e. Zany a. Odry e, Kinay hitondra camion aza ianao tsy hahalany ny vary any aminay? Fa ohatrinona moa izany letsy ry Naivo ny vidim-bary any aminareo any ka? Fa hamatsa ny daba moa izany nareo sa handraoka amin'ny kitapo? Ny vidim-bary any ange no anontaniako an'se e! Nga tsy mandanja amin'ny kilao letsy ny olona any rehefa mivarotra? Zay indray aloha tsy haiko e! Raha toa rara-batana mantsy no itondrana azy dia ny mamatra no tsara. Indrindra raha hoe avoavo ny bridin'ny kamiô, ny ambonin'ny bridy kosa voatsindrina kitapo, mba vitsivitsy ny kitapo miasa amin'izay e! Aza manahy ianao tompoko ô, azoko tsara ny zavatra mampisalasala anao ilazao dokotera fa ny ekipa no be dia be, ampianay izy hamatratra izay voaangony raha tonga any a! Fa inona aloha no atao anao mon colonel a? Enao ty toa fahanan-dresaka sy mijorojoro fotsiny ko. Ao, ao mahazoa toerana re e! Aleo ary aho ho eto anilanao ry Ngarabary a. Ato ambadika ato mba takotakona ko. Loza inona re ty nafitsoko lenay ô? Ara-bakiteny tokoa ty ilay hoe ny mamo indray no miantso polisy. Marina tsy ho rakofan'ity eto androany. Ah, tambo ty marina. Ambaravaran'ny mpamosavy ty no nanoko sikidy. Ingahy colonel anefa ity vao natsafaina dia naka toerana hamotoka. Ô le tirinay va? Ah? Ny maso miandry devozana letsy no sasatry ny miandrandra ny lanitra fa ny zana-borokely miandry an-dreniny hitondra sakafo no sasatry ny manalava tenda ka. Alefaso zato izy fa taraiky be le fikenokenonana ka. Eny tompoko. Inona moa izany no no atao anao mon colonel? Eh, zay voatebaka hono tezitra e. Moa ny voahaja no menatra ry se a. Ny resy lahatry ny teny no tsy afa-mandà ary nomena am-pitiavana no mandray amin'ny fo. Ka dia ekena ny fanasanareo mianaka e. Ah, zao Ramily a. Ahoana izay tompoko? Tsy mandray vola mihitsy aloha se an! Fa arosoy daholo fotsiny ny commande-nay dia amin'ny farany tsika manao addition. Voaray mon colonel. Hitan'i se ihany fa patron no manasa ko sa ahoana ry Ngarabary? Aa e e e tsy. Ah, vita izay ny andiany voalohany e. Izay mbola azo lazaina ho fanokafana. Sa ahoana ry Naivo? Marina raha nampihotrona ny rangahy ty akory ilay toaka iray tavoahangy laniny teo. Raha oharina amin'ny vidiny nefa ny heriny dia tokony hoe eraky ny vera ihany dia efa nampilofika azy. Sh! Ilana kobe anankiray iny kosa ve moa ny tsakiny iko? Ny gilasy ampiarahany amin'ilay toaka manginy fotsiny. Izany io ihany, ity fidangan'ny vidiny koa tsy an-jaza. Tavoahangy kely io dia vidiana 30 be izao, ndreky a! Tena mpiady sy manana lazon'ady ity rain'lahy ity ry Naivo an! Tsy arakaraky ny maha zokiny azy fa tena miaritra baininy. Sa efa mpiondana mihitsy e? Tsy mpiady sy mpiondana ahoana? Ah, vita izay ny andiany voalohany e. Izay mbola azo lazaina ho fanokafana an! Sa ahoana ry Naivo? Marina raha nampihotrona ny rangahy ty akory ilay toaka iray tavoahangy laniny teo. Raha oharina amin'ny vidiny nefa ny heriny dia tokony hoe eraky ny vera ihany dia efa nampilofika azy. Sh! Ilana kobe anankiray iny kosa ve moa ny tsakiny iko? Ny gilasy ampiarahany amin'ilay toaka manginy fotsiny. Izany io ihany, ity fidangan'ny vidiny koa tsy an-jaza. Tavoahangy kely io de vidiana 30 be zao ndreky a. Tena mpiady sy manana lazon'ady ty rain'lahy ty ry Naivo a. Tsy arakaraky ny mahazokiny azy fa tena miaritra baininy. Sa efa mpiondana mihitsy e? Tsy mpiady sy mpiondana ahoana ramose a. Efa mahita tsindrona 500 isan-kariva de efa misaotra an'Andriamanitra ka. Consomme 500? Ah, ee, nga avela mama misotro betsaka zany io ato tanàna e. Hitanao ihany ny tsy fandriampahalemana any ambanivohitra any ko tsy maintsy miambina sy mailomailo. Tsy mahatosika intsony mantsy raha sanatria mamo no miakatra ny dahalo. Zany tokoa letsy a. Azafady ry sera Mily a. Ah, eny tompoko. Anaovy John Peters ray indray letsy a. De salami 250 grammes. Ah, tsy asiana crevette nga tompoko? Ah, eny tokoa. Ah, efa misy ao. Anaovy paquet iray ry sera. De ampiarao amin'ny eau glacée ihany a. Inona daholo zany rangahy ty a? Na ny tsinay paosy aza ve tsy ho rovitra? Ah, mangina aloha ry dada a. Tokony tsy hisorotsory ange ianao fa mamo e. Inona ary ty manaitaka be ty ry ngiarabary a? Vao ketsa ray nge zay e. Ketsa ray ahoana indray rangahy ty a? Fa tadiavinao ketsana firy vavy no laniana eto daholo? Vao ray hetsy re zay radada a. Ray manga dimy fotsiny. Eje! Aza matahotra ianao ry ngiarabary a. Fa mpitsetsitra ve no misy ohatran'ny kongona fa rehefa voky mihintsana ho azy e. Inona koa ary ty mahazo an'le Naivo kely ty? Ety izy ny aty sy ambony, patrapatraka kanefa ty paoziny miara-rehetra am-pijoroana ohatry ny bararata amoron-drano. Ary reto ary ny commande-nareo tompoko. Misaotra Ramily a. Tonga dia ataovy koa ry ny addition azafady a. Ary lasa vitsy teny tampoka teo nge zandry zany e. Ty ary ny compte-nareo tompoko. 107 000 ariary ny fitambarany. Ah! Ohatrinona le ty zany ry Naivo a? 1100 fotsiny re ry ngiarabary a. Dre, ary inona mampiolikioliky an'i se ry Naivo a? Amin'izay sady misalaka tanana no mampiady vody tongotra. Tray, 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 tray. Sao de sanatria anao avandra masa-bary ka hanimba voly a? Ela nitoratorahany ty kinavo maso nangatra. Any am-paosin'ilay Naivo nga misy ravim-bola 20 ariary akory. Ho raisim-potsiny anefa raha mamoaka vola madinika eto. Tsy ny kaikitry ny tantely tompoko no maharary fa ny tsiro mamina fitetany. Tsy ny labiera misy roatra no mampite ho any fa teren'ny fetrany ny fotrany. Manao azafady fa olombelo tsy akoho tompoko ô. Andraso kely letsy a. Nahoana raha reglena aloha ty compte ty de miara-mandeha? Aiza de hoe nareo daholo no hibata azy fa iarahana mitondra e. Misy 40 000 ariary ty, contribution avy aty amiko. Azafady colonel, ny tavoahangy vakin-dRamily no vitan'ny 20 ariary fa ny tatavia vaky tsy vita mora tompoko. Ka tsy maninona ve raha alatsany eto? Tsy mpivaro-damba miheno zay ry ngiarabary ka haniry faty ka hivadika vola. Ka mandehana letsy ry Naivo a. Ato ambadika ato ny fanaovana pissoir. Aleo koa letsy hiaraka amin'i Lara izany e. Poa, poa. Loza ty fa atao garde à vue le Naivo kely, marina. Ato ny toeram-pivoahana fanaovana pissoir letsy a. Tiany antsika lehilahy fa itsy kosa natokana ho an'ny vehivavy. Ah, de iza zany no hiditra taloha amintsika tompoko? Raha le ty zao no alefako miditra aloha de iza ny ambina azy rehefa vita izay ataony? Sady afaka manararaotra manakalo vola izy satria efa afa-poritra ka tsy misy manavesatra azy intsony. Tena zay rangahy mety a. Olona efa mila ho latsaka amany io tsy sahy hetsika eto. Aleo letsy za no hiditra aloha, miandry kely aloha elah. Tsy hoe manao kely tsy mba mamindro aho fa tsy mahazo miaritra amany loatra izay efa nahazo azy tony tony e. Sady ny ahy vetivety ihany fa tsy maharitra akory e. Ahoana koa ary zany? Zany ny tarainam-poritra dia izy no tony hiditra aloha. Mino aho fa efa miomana hiambina eto ambody lavaka eto Razoky rehefa avy eo. Amin'izay dia tsy misy hirika ahafahako mandeha manakalo vola 20 tokana intsony. Mitono tena sy raisim-potsiny anefa raha reto rankizy rankizy famerim-bolo reto namenoko an'ity addition 60 ariary lazain'ingahy colonel fa anjara tsy maintsy efaiko ity. Na le 7000 ambiny fotsiny aza mantsy no amoahako vola madinika de efa mety hahasaro-pisainana an-dRamily. Efa nanaovany vava mihitsy mantsy fa zay iray reraka taloha, na izy mpivarotra merim-bola madinika na zay mianaka hamoaka vola 20 tokana. De inona re no ataoko e? Manotika hatramin'ny kibo izany. Misenaivo, lasa mba naniringa ianao izany e? Inona no ataonao eto? Tadidinao ve aloha za e? Madame Kiambana marina, tsy adinoko ianao ka. Saingy tsy haiko manavaka na le mpivaro-damba volon-tsokina na le mpanao hotely be saosy matsiro. Eish, ianao koa dia efa mahay milaza ery. Sao dia misy madinika 20 aloha any aminao e? Nanakalo tany amin-dRamily aho fa tsy manana hono izy. Aha, ie, hanakalo vola hoe ianao? Misy mihitsy ity ka. Zaraina firy no tianao? Ataovy madinika mihitsy ry sera mety a. Ae. Amin'izay mba misy andoavako karama mibataitana sy frais an'ny tuk-tuk. Aleo tonga dia mivonona fa tsy ela manararaotra sy mamilafila ry zalahy reny raha tsy madinika ny volanao. Tena tady toko aty ka sendra vato. Naniry olona ka tojo an-kiambana. Efa tenda ny aiko teo nefa dia ndemotra hatramin'ny fahapiretako mihitsy izao. Sao dia mbola misy atakalo mademoiselle a? Amin'izay mba tsy sahirana mitady famerim-bola ianao rehefa any amin'ny hotely e. Nga moa tsy hoe manangona vola madinika nareo mianaka kanefa dia omena daholo indray reto? Ka sendra ny tsy azo anoarana re e. An? Tsy azo anoarana ahoana ry se a? Misy fitaovana ambonimbony vidy izay re mademoiselle. Azoko mora sy mety atao indroa mandoa le izy ka sao dia tsy hatoky an'dray le mpivarotra raha toa vola madinika tony no. Aza misirana mandainga re misenaivo a! Tsy vadinao nge ihany angarabarirainao ka. Mandainga ahoana moa za tompoko? Ary toa mivalo arika teo sady re za toy izy e! Voateny ka ny lesoka sa kobokobonin'ny marina? Toa nivaramena tampoka re ty tarehy malandilandy kely iny e. Loza fa saiky vatsibatsilana ny marina. Ka tsy. Fa tsy hoe misy sipa kely hojonojonona ve dia mila ampisehoana vola vaventy foana e. Ny tovovavy amin'izao nge efa tsy vitan-dresaka fotsiny intsony e. Nareo lehilahy koa tsy andalovana rahateo. Aiza kosa mademoiselle Kambana a! Ny any tanàna aza tsy araky ny aina sy tsy voafahalako. Loza fa loza an'ity be resaka indray nefa colonel zay efa hivoaka tao. Iza no mahita an'izay any ry se a? Reto anankiroa reto ary takalozy madinika ihany koa e. Ay! Izany hoe ty zany ny anao an, de reto ny ahy. Zay fa de kalikalma ihany ry se a. Mandra-pihaona e! Mon, mon colonel! Mandrosoa letsy ry Naivo a. Ny tany nahavokisana moa tsy itoerana ela. Ka hanainga aloha izay Ramily a. Ohatrinona moa ry se ilay addition-nay teo? Azafady mon colonel, tsy nigobs izay sady tsy namaky vera na namany pataloha ka hadisoana ahoana moa izany ity lazainao ity? Rehefa anao ka miberaka amin'ny lera boay io koa anao tsy milaza fa. 107 000 ariary ny addition farany teo mon colonel. Hay ve hoe addition e? Ataoko fa mbola hadisoana indray. Ohatrinona moa zany letsy ry Naivo nendra la amin'izay raha 40 000 ariary ny parpecitation an'i colonel? Ary participation ny fiteny fa tsy zany parpecitation anao zany e! Zandry kely ty toa mbola lasa mirohotra ny akoho voarako-pantsoka. Ah! Reto ary re ny 60 ariary anjaranay e! Ny 7000 kosa. Oay le kary! Ny masoko ve mandrosa ikala no efa lasa ratsy fanahy amiko? Tô 20 daholo sisa no eny an-tanan'lah. 20? Ikala? Ikala ahoana koa izany letsy? Izany ikala izany re mon colonel ny fiantson'i dadalahy rehefa misy zavatra mampihetsi-po anazy a! Ohatra hoe faly loatra izy da malahelo na tezitra. Mba dadany indray izany nafitriko kaly izany e. Fa misy inona ry ingahy Rabary a? Inona ilay saika holazainao teo? Misy zavatra manahiran-tsaina anao angaha? Ah, tsisy ka. Soyez calme letsy Rabary a. Ssss, mangina aloha dada e, rehefa avy eo tsika miresaka. Ameo ahy hoe letsy ireny vola 60 ariary ireny Ramily. Rehefa avy eo tsika miresaka. Ameo ahy hoe letsy ireny vola 60 ariary ireny Ramily. Ty ary mon colonel. Aleo atakaloko ireto vola ireto. De atokako ato anaty portefeuille-ko mihitsy aloha. Ahalalako ny tena marina. Loza nataon'ingahy colonel tsara tahiry anaty poketra hoditra ilay vola tany amin'ilay naivo kely marina. Ah! Mba taiza koa ary le dala nahita 20 ariary maromaro vetivety teo? Tena kaiza koa ikala tsara fanahy? Sanatria za ve no nanota fady ka tsy nampahitany masina azy tsony? Ary le 7000 zany ahoana? Mbola misy ambiny 7000 nge le vola letsy ry Naivo e! Mbola misy an'le 20 napetrakay ho antoka any tompoko. Noho izany de. Zay mihitsy. Noho izany de mbola mamerina 13 000 ariary aminay ianao monsieur le barman a. Est-ce que vous comprenez? Ahoana tsara hoe ry Ngiara barman a? Marina izany ry Ngiara Bary a. Ny parasy hono mitsetsitra amim-bahiny. Ka raha ny marina dia izaho no tokony mandolona antsika teto. Saingy fihaonana tsy nampoizina moa izy ity e. Nareo tsy tany an-trano rahateo ka dia ialahy tsiny indrindra re e. Tsy misy tsiny re tompoko ô! Santatra am-bava rano io fa ny manetsa be mbola ho avy e! Mbola ho avin'ny lahy ahoana ry letia a? Mbola lavitra ny dianay mianaka re colonel ka ny tso-drano ataovy matavitavy aza sa omeko sopapa kely ianao? Hoe ahoana ry Ngarabary? Tsy lozam-bady ririnina hoe ary tsy ho rava tafahavandra fa izany ny fanilo jabora mitondra hazavana sy tapa-pirohana manome hafanana any aminay e. Ah? Izay no anton-diako aty aminao Ramily a. Haka varany amin-dRabary mianaka any ambany andrefana isika. Ka te hanadihady sy hanontany anao ihany aho raha olona manam-bary be marina izy mianaka ireny na hoe madikampy sy mampiresaka fotsiny. Tsy haiko aloha dokotera izay any an-tsopitra sy any an-tanànany any a. Fa raha ren'ny sofiko sy hitan'ny masoko teto kosa dia tena tompon'ny bob izy mianaka. Tsy mamoaka vola am-paosy afa-tsy ray manga anie ry zalahy e! Saingy. Saingy ahoana Ramily? Ohatran'ny misy zavatra tsy matiko lolo dokotera. Fa misy inona? Ianao koa izato toa mampitaintaina ko. Nisy zavatra mampiahiahy anao angaha? Tsy hitako izay lazaina azy e! Tsy haiko na i madamako no diso kaoty na nisy vola diso toerana tao an-trano fa perte hatramin'ny 200 latsaka kely ange izay tamin'izaho nasain'i madama nivarotra e! Perte ahoana? Sao dia ianao kosa no nanary vola? 200 000 ariary be izao ve dia ho faty antoka daholo? Izay aza ange mba gaga e! Marina fa be client tamin'io saingy tsy possible raha hoe isaky ny izay misy mpividy dia hifandiso. Na hoe hihoatra foana ny famerim-bolako. Rehefa natao nefa ny kaonty sy ny inventaire ny hariva dia tsy mifandanja tamin'ny entana lafo ny vola niditra. Dia inona moa no ifandraisan'izany zavatra izany amin'i Ngarabary mianaka ka? Zany ve dia tsy azonao dokotera? Aa, hazavao fa tsy azoko e! Izy mianaka ireny dia tsy mamoaka vola ankoatry ny 20 rehefa mividy revy na amin'ny kaomandy tsaky. Ary farafahakeliny dia rainimanga miisa 10 mahery eo no raisin'ity tanako ity avy tamin-dry zareo. Rehefa nisaina anefa ny vola 20 ariary tao anaty tiroara noho ny hariva dia tsy nahatratra 10 akory. Inona no tian'i se lazaina amin'izany? Manao magie ve izany le Naivo sa hoe manao maso be tsy mahita? Ie, iza no mahita? Se, aza minomino foana re Ramily a! Ary nga moa tsy maintsy iray amin'izy mianaka ihany no afaka manao an'izany gris-gris izany, raha tena misy marina izany? Sa ve mety rony karazan'olona kahihatra sy mandraitra tody vaky rony izy mitsam e? Te hiteny amiko ve ianao hoe tsy manambara event ry zareo? Na mety tsy hahafoy an'i Mia akory. Humm, tsia tompoko. Raha ny fahenoako ny resany aloha dia tena misy vary any amin-dry zareo e. Ary ny amin'ny hoe tsy hanome indray, ngamba mety tsy ho sahanao an'izany aminareo mivady izy ka. Vadina kolonel ve dia sahy fitahana na hoe vazivaziana? Raha tsy hoe olona mihanihany fiainana sy efa tsy matao-maty angaha. Ie, fa ahoana hozy se ka? Dia toy izay mantsy ny resaka henoko nifanaovan-dry zareo teto. Dia izay tokoa angaha ry se a! Ary nareo mianaka ireto mba ahoana e? Toa mbola taraiky eto indray? Nolazain'ny dokotera fa ny traitement aza tsy tapitra akory kanefa dia maika ery nareo hivoaka hopitaly? Hay tsy nandeha nody akory fa. Miangatra indray mon colonel, ny dian'andriana no mitombo an-dalana fa raha tia fandriana mampalemy valahana, Lenaivo kely koa aho mbola hamonjy birao e, moa za koa efa disak'ilay mijanona ao? Akoho kely tara fodiana re mon colonel ka nanararaotra ny tsaingo boangory a! Hum, i dokotera nefa ao efa tsindrindaona ery fa hoe haka vary any aminareo hono anie. Edree, ny tsy naikena ny vonjivonjena sao mandry fa raha ny vary indray a! Ze tsy tonga any ny tsy tafandrimandry e! Zany a! Odry! Kinay hitondra camion aza ianao tsy hahalany ny vary any aminay! Fa ohatrinona moa izany letsy ry Naivo ny vidim-bary any aminareo any ka? Fa hamatran-daba moa izany nareo sa handroaka amin'ny kitapo? Ny vidim-bary any ange no anontaniako an'se e! Nga tsy mandanja amin'ny kilao letsy ny olona any rehefa mivarotra? Zay indray aloha tsy haiko e! Raha atao rara-batana mantsy no itondrana azy dia ny mamatra no tsara. Indrindra raha hoe avoavo ny bridin'ny kamiô, ny ambonin'ny bridy kosa voatsindrina kitapo, mba vitsivitsy ny kitapo miasa amin'izay e! Aza manahy ianao tompoko ô! Azoko tsara ny zavatra mampisalasala anao ilazao dokotera fa ny ekipa no be dia be, ampianay izy hamatratra izay voaangony raha tonga any a! Dia izay ny resak'i zareo teto dokotera. Ka asa izay fandraisanao azy na matotra na mihanihany. Mitovy tsy misy hafa tamin'ny resaka nataony tamiko ihany izany Ramily a! Eh eh, tapaka ny hevitro e! Ka ambara ny fotoana dia karakarao re ny tomobilina e! Ah, dia rahoviana izany tsika no mandeha? Amin'ny herinandro sa? Tsy miandry ela intsony tsika Ramily a! Velesina ny vy dia ny mafana! Hum, sao dia miova hevitra eo indray le mazava androrosy ireny. Ka le automobile zao mbola mila atao verification pont sy ny boite ko. Ny pneu ihany koa tokony. Tsy olana izany Ramily a. Andraso. Ity misy 2 millions d'ariary. 800 000 ariary a anaovanao verification sy entretien. Fa ny 1 million 200 ambiny kosa no tehirizo any anaovantsika gasoil. Ary ny karama zany dokotera manahoana? Indroa tapitrisa iny aloha no misy aty e! Avant départ tsika miresaka karama fa mbola maika aho. Aza mivoaka ny faritra intsony fa antsoiko ianao rehefa hanainga tsika an! Ah, zay Ramily an! Ah, oay, saika adinoko. Ze camion lehibe ho entina an, dia tandremo miteniteny amin'ny colonel. Ô letirnavo a! Fa ahoana moa izany no hahatonga an'ireny vola 20 000 be dia be tany amin'lah ireny? Dia maninona koa k'elah tsara fanahy no tsy hitako tanatin'ireny? Olon-kandrandrana ange letsy ahy e! Tsy tokony hanafena an'lah losola e! Elah ange letsy izany anontaniako izany e! Io indray ianao fa malakira. Ny ohatran'izao mihitsy ny efa nahiko amin'ity tokatokanao ity. Te hirehareha mafy aho letsy fa manana larinaivo. Fa naninona ary no izao za efa antitra izao vao nahita an'iny kala tsara fanahy iny lahy e? Aza mirediredy eo ry dada a! Tsy voatery ho fantatrao daholo akory izay ataoko rehetra. Sady efa aty le birao alehantsika. An! De de ahoana? De mijoroa mahitsy tsara amizay aloha ianao e! De akombony ny vava fa aza be resaka tsony! De ampidiro any am-paosinao amizay ny ambina nofon-kena tsy laninao iny! O o le o le ty ry Naivo a! Toa mbola le ramatoa mivarotra pataloha pyjama ihany ange ty lazain'lah ato amin'ny birao ty e! Sao de voan'ny taberitany elah fa tsy aty izany zany birao tedavila zany? Ony e! Mitovy amin'ilay mpandroso sakafo tany amin'ny hotely Kabala tokoa io a! Tsy io madama io mihitsy no nandray ny taratasiko tato tamin'ny telo volana lasa. Dre! Dia inona leroa izany ataony izany? Tena lasa adala hono leroa fa manibokibo zavatra tsisy lohany a! Andao hiverina fa tsy laitra foana iny ketoketohana eo ka jereo nge ty izy e! Shh! Mangina aloha ianao fa mahamenatr'olona e! Milina fanoratana io! Mitendry azy izy fa tsy manibokibonao izany. Jereo ny lafa mbetika tsongony dia avy eo indray felahany ny temaina. Jereo lahy koa ny ambadiky ry. Lay misary voalavo kely mirehitra afo indray ny lalaoviny sy mahavariana azy. Mbetika fikiry mafy avy eo nefa toa safosafony sy atositosiny indray. Tsa! Io natao hoe souris ry dada fa tsy voalavo kelinao izany ah! Mitendry ordinatera fa tsy milalao velively izy. Eh! Iza no tadiavinareo ramose a? Oay! Tsy endriky ry zareo ihany no tsy misy ivoazana fa ny feony aza tena mitovy tsisy valaka leroa. Ie! Za tokoa ilay nivarotra akanjo taminareo iny ka. Kambana amin'ilay mpanao hotely. Tsa! Io natao hoe souris ry dada fa tsy voalavo kelinao izany ah! Mitendry ordinatera fa tsy milalao velively izy. Eh! Iza no tadiavinareo ramose a? Oay! Tsy endriky ry zareo ihany no tsy misy ivoazana fa ny feony aza tena mitovy tsisy valaka leroa. Ie! Za tokoa ilay nivarotra akanjo taminareo iny ka. Kambana amin'ilay mpanao hotely e! Zay ihany ve no tianareo ho fantatra sa? Ny teny tsy tsaroana madama, namaky ampongatsofina ary niteronterona sy betroka mety mampiaka-pofona fa amin'ny feo malefaka sy malondalonda feno fanajana no. Ze atondianareo lazaina le rangahy ty a! Za nga vadinao ny charmenao eto? Azafady re tompoko ô! Mba hitady an'le madama niasa tato re za e! Tsy misy afa-tsy za rery ny miasa ato amin'ity birao ty ramose kely a! Nefa dia tadidiko tsara fa tato mihitsy ny varavarana nidirako tompoko, saingy olon-kafa no nandray anah teto, telo volana teo eo angamba izay. Hay! Madame Eliza tokoa no niasa tato hatramin'izay, saingy efa lasa nifindra toerana izy ka za indray no voatendry hisolo azy. Dia sady mpivaro-damba izany ianao no mpiasa birao? Dry! Fa angaha moa tsy volom-paiso ny lokon'ilay pataloha novidianao tamiko iny e? Toa pataloha volontany indray ity anaovanao ity? Ny matory andro tompoko no miala maro fa ny mahalala kosa miara-mikorana, mandrisy mikalo e! Raharaham-pamadihana re ramatoa ka tsy nisaraka amam-bovoka. Dray-dray-dray-dray-dray! Ary aza kopahana fa mijofo rangahy ty a! Ary ze atondianareo koa lazaina fa tsy manam-potoana holaniana aminareo ary ilay tanàna vao miakatra ireto a! Araka ny filazana nandeha tamin'ny radio dia tonga hisava an'ireto taratasiko ireto aho tompoko. Nga izy ity savasavaina ohatry ny misava ao sy mizaha parasy fotsiny rangahy ty a! Fa tokony ho savaina amin'inona tompoko? Sao de misy anampianay anao? Zay nge tsy rano mikopaka, tonga namana vao mavomavo e! Ianao koa tsy tompon-trano leo kena ka ambahiny voatafo. Hay! Vonona zany nareo? Edre, raha tsy tsinjon'ny vody andro merika izay tompoko, efa vonona ny ali-mangahazo, ary raha tsy manana vatsy arotsaka teny ivelany ny azoazo. Ny herin'ny saka ny vintana mpitodrora rangahy ty a! Ny ao rahateo tsy velona amin'ny loha sola, ny vodilona tsisy apombo mahalao monina ny akoho, ary ny trano bongo tsy misy donak'afo tsy antenaina vary sosoa. Mino aho fa azonareo be kabary io tsara izany a! Misaotra anao tsy nanao ahitra nanafim-bato andona tongo-bakivaky madama. Tsy nanao rano maloto manafin-tsingala hamono ny vositra. Ka ohatrinona zany ny vola tokony aloanay? 3000 isaky ny dossier ny saram-pizahana an'ireto. Ka ahoana? Misy vola any? Edre! Raha misy alana akondro sy feno tarondro any aminareo, raha rakotra mavo sy feno voatavo any aminareo, Raha tompon'ny hala sy feno valala ny aminareo, mba tsy ambaka zany koa ny eny aminay madama eh! Ah, eto ve larotsaka ilay 6000 ariary tompoko? Eto fa aiza indray rangahy ty a? Ary mba mailamailaka sao tratran'ny bainina eo ka. Iza moa izany bainina tompoko? Ny deba izany rangahy ty a! Sady tsy hitako ange izay hidiranao lalina amin'izany e! Tiany ilay vola tompoko. Ary toa vola be izy izany e! Aiza no ahita-merenana an'ity ry Ngarabary a? Adray ty fanitrihan'ilay vola. Ohatry ny tselatra ny fisintomany azy teny an-tanan'ilay Naivo kely. Mihevitra izy izao fa 20 araka ny fahatany azy iny vola vasobasoka natolotra azy iny. Ty ara fahamerim-bolanao ramose a! 14 000 ariary ireny. Eh, ry madama kely. Ny tsy hikapirina no ilana vehivavy, ny kibo manotika ilana ravin-goavy, ny coronavirus no misy forme grave any aty koa retsy, pisikidy tsy mataho-mpamosavy ah. De. Voaray reto ramose ka miverena rapitso maka azy ah. Dry! F'inona mbola mampihazohazo anareo io e? Saram-pizahana fotsiny ange ilay nomenareo teo iny e! Ka zay nge madama tsy mipetraka eto fa avy lavitra e! Sady tsy ampy atao ilay sakafo sy hofana hotely intsony ny volanay raha anesorana ny ataonay frais. Fa ianao ve rangahy ty tsy mahay teny gasy sa marenina? Tsy nareo irery akory no mampanao zavatra anay eto an! Rehefa tsy afaka miandry ianao dia amin'ny manaraka miverina maka ny taratasinao. Eny ary fa aleo hiverenanay rehefa manam-bola indray izahay e! Hay olona tsy misy apport akory fa be resaka sy mandany andro fotsiny. Aza maika fa ataonay mamatana tany foana sahala amin'ny havana rinona ianao madama rehefa miala eto a! Ahoana tsara hoe ry ilay nandoro tena tahaka ny lahan-jiro trano maraina ity? Toa ianao mitono tena toy ny lolo fotsy indray no avo vava? Maninona lehitra raha omena azy izay mbola any elan'ny sara-dalana dia andrasany eto izay avy tanika? Tsy mino aho hoe tsy manam-bola nareo, saingy mitady hanjaitra atody vaky sy hamofy akotry fotsiny. Iva tafo nefa lava zaran'angady, lalim-paosy nefa be faniriana. Ntsa! Mamofy akotry ahoana hoy tompoko? Zany koa ve de tsy azo lety e! Teny fanesoana ny olona kamo sy kahihatra letsy zany ah! Efa voalazanay teo fa vahiny avy lavitra izay tompoko, ka nahoana raha mba atao izay fanarahana sy izay fandaminana e? Ohatrinona no omenay anao de. Tsy sanatria hoe mitaky vola aminareo akory aho vao hanao ny asako an! Saingy kristiana tsy mandà fanomezana. Io lery ty fa tsy manana-kambara sahala amin'ny vadiny sintaka nody ho azy a! Raha vao nandre fofom-bola, hoe tsara velatsihy. De de gaga aminao aho madama, ianao amidy iray zany ty no miady varotra? Fahafiry ny omby nandrasana rehefa ianao no hidingin-drambo ampiakarana e! Izao tokoa ny hoe tanana zatra mitsotra ka tsy afa-mivokona tsony. Saingy mitetika rivomaty iray alina ianao anio. Miseho azy io vatsoralahy sy fetsifetsy reto ka ataoko mandraingiraingy sy mahita faisana anio. Zay, vita ity ka aleo hoentiko soniavin'ny lehibe anay e. Tsy mbola valianao ny fanontaniako tompoko. Aleo manontanontany foana imehezana toy izay manao foana itezerana. Ka ohatrinona moa izany no tokony alohanay madama? Tsy be dia be ka, 1000 ariary fotsiny ny alohanareo eto amiko. Dia toy izay koa ny aleha mpanao sonia atsy ambadika atsy. Ny ahy aloha apetraka dia rehefa avy eo nareo manatitra ny anjarany. Ie, i dada tompoko ny fidahatan'i mama, i termosy ny an'ny rano mafana, ramose ny an'i madama fa ny fiatahatanay vahoaka kosa dia nareo fanjakana ka tsy hiady varotra intsony re zahay fa raha sitrakao dia mba omeo izay fonao aho mba hialako vazony kely hisotroako kafe sy mofo mako e. Ao letsy aloavy le vola fa maika ry Naivo a. Tia re madama. Ianao koa tsy ry Ngarabary dia efa mahatsikaiky ery ko. Nareo mianaka aza ange no anaovako an'izany fa ny olon-drehetra manao zavatra eto tsy misy mamerim-bola izany noho ny hafaliam-pony e. Ty re misy 500 ariary hisotroanao kafe e. Dia ty koa ny famerim-bolan'i ramose kely. Zay fa ilaozako vetivety ary aloha nareo mianaka e. Ah madiodio tsy hitambarako amin'lah kosa aloha ty 500 firy le Raivo a. Eh, vola tsy mahasoa re iny ry dada, aleo hiangona aty amiko ihany aloha. Vola tsy mahasoa ahoana leroa, ary ny ahoana no fandrombahana tahaka izany? Za ange tsy nangalatra na nanao an-keriny fa nangataka de nomena e. Tsia ry dada a, manjono amin'ny rano tsy misy trondro anana tsiny amin-kankana, ny mangala-tety amam-bady anana tsiny aman-janaka. Ka raha hijinja any amin'izay tsy namafazana moa tsy hanatsina amin'Andriamanitra sy ny razana va? A? Eh, ny amboa kelin'ny laozan-dreniny tokoa no mikaikaina, ny saobakaka ambodiriana no mitaitaina, ny paiso voloina amoron-kady, ny vako tsy firaina fa mpanambola miaro fihitra kosa nainaina. F'inona daholo izany lazainao izany e? Hita f'izany letsy a! Manoatra noho ireny bevoka kekerin-janaka ireny lahy, mahazo fahasoavana vao malaindaina. Endin-daoka tsy mihinam-betiny ny anah e, fofo fotsiny ilavako azy. Tahaka ireny an-koditrao ireny ihany e. Sady tsy haingo no tsy hafanana fa tako-kenatra fotsiny. Ka na ianao aza ny teo amin'ny toerako dia ohatr'ireny ihany ny vinidinao ahy. Le ty ko tsy mba mampalahelo an'lah ve leroa zao mahazo azy ao a? Tsy atokan'ambohitra letsika sasatry ny maha. Edrey, efa isan'ny tononkiranao tsy haiko hadinoina indrindra izany Rabaina a! Miampy an'ilay hoe fotsy volo tanora tamin'ny adin-tsaina e, nizaka ny mangidy mihatra aman'aina e, nefa dia miala tsiny aminao aho fa tsy azoko omena anao izany hoa ty volo ty. An! Ahoana tsara hoe letsy? Aza mitehika eo am-pandriana letsika manao izay tsy iraisana. Maratra ko nge lahy e! Mipetraha tsara ry dada a! Ianao natao hitsikitsiky hivavahana iray ty no lasa mpapango toaka ny akoho. Tsy manaiky an'izany aho ty a! Nga lahy ny omby masiaka natao hilefana? Sa za rovitsobika natao ho dakana? Tsy misy miala milaza any eto raha tsy azoko ny volako. Mba maneke moa rangahy ny fandaminana a! Ah! Tsoriako eo ange ianao e! Ah! Tairo ary raha sahy hanotra ahy lahy e! Alefa! Voaray colonel. Atsasak'adiny eo eo tompoko. Oui colonel. Aiza kosa e? Sao dia tsy mety ko. Eny ary re e. Mazotoa koa ianao. Colonel hono ity a. Ah? Le colonel tafaraka tamintsika iny ve zany sa olon-kafa? So. Zay aho vao tafaverina sady ry Ngarabary a. Na ny fanaovan-tsonia aza ingahy efa misy ora voatondro fa nareo mianaka ny sahiranako manokana toy izao e. Ho tahian'Andriamanitra sy ny razana anie ianao amin'izao fanampianao ny madinika izao tompoko. Nga vitan'izany fotsiny ry Ngarabary a. Efa nanome vola anao kosa ange izay teo e. Ie, efa nanome ahy tokoa nareo saingy lasa nifampizarana tamin'i Deba ange iny e, noho izany dia. Azafady tompoko, sanatria tsy hoe tehina fotsy mialoha jamba aho na pirina mena eloha ny mamba. Ny dôme mpifankatia hono no mitelina dobolena, ny kibotaina no mitelina hodi-kakana saingy ny mitelina vomanga mahabe tsinay, ny mitelin-kafatra re mahabe kibo ka tsaroako ny hafatr'ingahy Pasy letsy ry Naivo a! Hoe omeo an'i Kaisara ny an'i Kaisara ary omeo an'i Madama izay an'i Madama ka tsy hitako izay olana amin'izany leroa a! Marina mihitsy izany ry Ngarabary a! Tsy efa mba sahala ny saza kosa ve izany e? Zay mantsy e! Noho izany de omen'i la le dimanjatoko a! De amoahan'i la 20 ndray izany amerenany. Fa nareo mianaka ireto ve izany de tsy manana afa-tsy 20 ariary e? Aiza de hoe tsy manome afa-tsy 20 madama f'zay no tonon'andron'io zanako io a! Zany hoe ny famerim-bola noraisiny avy aminao de tsy azony averina any aminao tsony! Tsy ankamerim-bositra e! An? Tena hafahafa ireto olona ireto. Manao an'izany fonon-kazo be manaiky izany koa izany nareo? Mba ataovy amiko koa hoe izany ramose e! Loza ity marina. Tahaka an'ilay vady mierim-pandronorakofam-bodifotsy ity ka vao hita kafanana dia nampiaka-peo. I dada anefa ity tsy laitra kifika ohatry ny ranon-katsaka am-bavan'ny banga ka vao mahita tataka dia ny hanao hitsin-dalana. Tahaka ny olon-drehetra mandala ny fombany ihany re izay madama. Ohatra hoe rehefa Noely na taom-baovao dia voriana ny kilonga hizarana bambao. Raha akoho gasy no atao rony dia tsy azo adinoina ny sakamalao ary raha tiana ho azy kosa raha maka tadiavina dia tsy maintsy asiana ramangatahina koa. Be fatifaty izany nareo? Ny mikikipirina amin'ny antsy be sy manjono amin'ny rano ritra ihany tompoko no fady anay. Dia amereno ankoatrinona izany izao ity vola be anareo ity? Mety raha amerenako 8000 sa tsy mety amin'ny masina? Aleo ary fa ataoko 7000 e! Saronakarona nasiam-potsimbary hono, kibokiboin'ny totozy. Mangahazo nalona anaty aravola, kibokiboin'ny longozy fitia kosa, kibokiboin'ny marina ka milaza tsy anontaniana, io fa manaikitra ny trondro. Tsy maninona fa mety daholo re izay ataonao madama a! Andray izany firimorimon'ny tanan'ilay rangahy ity mandrombaka an'ilay vola ety an-tanako. Dia inona koa izao no idiran'izany amin'ny hoe ny famerim-bola noraisinao avy aty amiko dia tsy azonao averina amiko intsony? Tsy ankamerim-botsitra moa ny filazany azy teo? Ohatranareo mpivarotra manao fandroritana ihany re io madama a! Ha! Nidin'ny lakile mihitsy ilay vata sarihana marina. Sady ohatran'ny kôdikôdy be sy mahamahana izy izany. Ie, ny tanàna no tsara fiarovana dia noho ny fisian'ny tamboho sy ny vavahady. Ny omby no tsy afa-miola hono dia noho ny asan'ny kofehy sy ny tady e. Ny volo no tsisy mipika dia noho ny fametrahana kady ary ny olombelona nahazo fitahiana dia noho ny fandalana ny fomba sy fitandroana ny fady. Allô? Manaja anao colonel? Mbola ato amin'ny birao ka? Ie, Rabary mianaka. Hay efa ao ivelany ao ianao? Ianao nge sisa no nandrasako e! Dia handroso ianao sa? Oui colonel! Colonel? Tena izy mihitsy letsy zany ry Naivo a! Eto ary tongotro fa tsisy raisim-potsiny zany eto letsy a! Dada, finika ataonao e! Fa ho aiza ianao e? Oay! Fa ho aiza iny e? Fa adala angaha le rangahy iny? Miverena aloha rangahy ty a! Oay! Fa mirodorodo anao inona ty koa le resy reto carte mobile reto a! Tsy carte mobile ireny ry dada fa mpiasa manao fanamiana mitovy fotsiny a! Sécurité! Fa misy omby tafiditra koa nga ato amin'ity birao ity no mirongo kofehy daholo zalahy reto? Reo! Reo! Reo ry zalahy a! Afa-tory reo dia atero any amin'ny colonel any. Fa Fa misy inona madama a? Fa fa ahoana izao e? Fa ataonareo inona izay e? Fa inona ny dikan'izao e? Eny ma. Mifona re tompoko. Fa nareo ve adala e? Tsy ireo olona ireo nge ny asaiko afatotry lisa fa retsy baoritra etsy anjoron-trano retsy e! Hay ve lavitra be sady saro-dalana tokoa ny lalana mankaty amin-dry Rabary e! Tena tsy lainga kosa aloha fa be vary aty amin-dry zareo e! Aiza ve ka isan-tokotany malalaka dia saiky feno vary misavovona amin'ny sarona jiafotsy na chapeau de masy avokoa. Ny trano mivoha varavarana izay sendra ny maso moa dia montsina vary mirara-batana ihany koa. Dry! Fa nahoana no ajanonao ny tomobila Ramily a? Tonga angaha tsika sa? Ty ny tanàna farany misy mpanao hotely ka sao dia hisakafo aloha tsika raha noana ianao. Fa angaha mbola lavitra ilay toerana? Mbola mandeha adiny firy eo tsika vao tonga? Ah, hay va akaiky ihany ka. Angamba tsy misy atao adiny iray intsony. Saingy efa fotoana fisakafoanana izao ka tsy aleo ve mba manohana aina kely dokotera? Ny tsinay nge hono tsy mba vatsy ary ny kibo tsy mba lamosina e. Noana angaha ianao ô? Misy sakafo nentiko atao vatsin-dalàna ihany reto ka. Mofo dipaina sy saucisson sady misy pizza aux crevettes ihany koa. Aha, tsy aleo ve avela ho atao sakafo fiandry ihany izany dokotera? Tsika vesatra, ny lalana rahateo raha tsy azo andaizana ka tsara raha mailo sy miomana ihany e. Sady tsy hatratra masaka ao intsony tsika vao tafaverina eto indray. Handany fotoana hijanona indray ve kanefa efa misy azo hohanina ihany reto e. Andao re tohizana ny dia Ramily a. Efa misy jus sy rano amin'ny tavoahangy kely maromaro reto ka afaka sady mandeha ihany ange tsika ny mihinana e. Ka hafa ihany ange le mihinam-bary dokotera e. Aza mila vany moa letsy Ramily a. Maika hamonjy fotoana ange tsika e. Sao dia tsy hahita olona hanao chargement eo. Hum. Tsika nefa tsy mahazo mijanona aty fa tsy maintsy miverina anio ihany. Ah, raha izany, maninona moa raha mitondra bandy maromaro avy aty tsika e? Ka raha may nanampy antsika any. Automobile malalaka be io re ry dokotera ka asaina miakatra ao aoriana ao ry zalahy. Raha karamainao 5000 isan-dahy ve moa tsy hanao izy? Hevitra mety tokoa izany Ramily a. Raikitra izany. Ka tonga dia asaivo miakatra ary izay mifanena aminao e. Ah, ireny misy bandy telo lasa ady Ramily a. Resaho avy hatrany letsy a. Na ray alina aza ny karamany tsy maninona. Tratra atoandro be ihany isika roalahy vao tafainga tao amin'ny Miarinarivo leroa a. Ny taola-bilona anefa mbola mandray olona foana ety an-dalana fa tsy arakaraky ny mahadaika be azy. Aza mikofokofoka moa ianao fa mahasosotra e. Jereo fa miafiafy ery le olona eo akaikinao eo. O le tirinay va? Hmm. Tsy le ramatoa nandray antsika tany amin'ny birao ve io misonanina eo amin'ny deva io? Io madama io ihany anie hono ny tompon'ity fiara andehanantsika ity e. Dia mbola izy ihany koa no tompon'ilay bajaja nihemotra ho azy ka nandrodana tsenan'olona teo amin'ny digy iny. Dia sady kambana izy izany no mpiasa birao ary mpanao fitaterana ihany koa. Ie, saingy efa manomboka mamerim-bola izy izao ry dada. Raiso letsy ry Dery ireo olona roa ireo ah! Efa tsy misy itomberana intsony ato mbola ampidiran'ilay madame olona ihany. Hibotsina ohatry ny batterie maty charge ity fiara ity raha zao no mitohy. Fa hono hoa letsy ry Naivo? Maninona? Ohatrinona angaha no nomen'ny lahy an'io ramatoa io tany amin'ny birao e? Tsy manan-ko resahana afa-tsy vola ve ianao ity e? Madilo sy leo mihitsy ny sofiko ka. Sy mba te hahalala ny fandeham-bolantsika kosa ange aho letsy e! Efa milaza aminao aho fa tsy voasazy ny fanaovana taigim-be ko nahoana izay no asesika ho hifatratra ato foana? Aza misy miala izany re olona! Aza ampirisihanao ny olona rehefa tsy ala ianao rangahy ty a! Izao no ko fantatrareo a! Ny frais antsika tsy mihena. Tsika rehetra ato zara raha mipetraka sady mifampiapofo. Ko nahoana tsika indray no irahany handeha tongotra rehefa mandalo gendarme? Za aloha tsy hivoaka ato mihitsy e! Haingana ry reto fa nareo ve tsy maika ho tonga any an-tanàna? Za aloha letsy ry Naivo hiala fa maika ho tonga any tanàna ka! Izy mianaka any zay efa tsy manan-kohanina tsony. Marina ny anao ry Ngarabary a! Olona tsy malahelo vady aman-janaka ve ny anarany e? Mandehana miadana fa andrasana eo aloha eo nareo telolahy e! Za kosa aloha na hisy tontolo aza tsy handeha tongotra intsony e! Ny voahana ato aza manahirana. Tedavina ho fourrière zany ny tomobiliko? Ny mpampianao sôfera azafady a! Ah, ary misy vola adino ao anatin'ity papier anao ity an! Hmm, tsy nanao visite ny automobile anao ianao, ary mihoatra roa ihany koa ny mpandeha anao. Zaza tsy mbola mandoa frais ny roa amin'ireo sefo a! Olona lava be zao ve madama de mbola tsy handoa frais ihany a? Eh, ho aiza nareo telolahy reny? Zay ve ny anontanianao sefo? Ie, ianao misy mbovoko io mihitsy no anontaniako ra dada. Andeha hijery ranombary ato ambany avaratra ato zay tompoko. Atambary aiza? Fantatrao ve zany anaran'ity toerana misy antsika ity? Ka ka tsy Hay ny anaran'ity tanàna iasana ity aza tsy fantatrao akory. Mianatry ny mandaingalainga a! Miaraka amin'ity tomobily ity nareo telolahy. Marina sa tsy marina izany? Marina tompoko. Ny voyageur-nao izao nefa manaiky madama a! Ka eny amin'ny birao izany tsika no maka an'ity carte grise-nao ity satria tsy manara-dalàna sady mbola maneritery olona ihany koa. Aoka re sefo a! Mba ataovy re izay ifanarahana e! Ha, tsy efa ampy kosa ve ireo lehilahy voangona ireo ry dokotera? Ampy kosa ireo Ramily a! Lehilahy valo be izao ve dia tsy hahafeno camion vetivety e? Sady mbola tanora sy matanjaka be daholo no fahitako azy. Ok, milamina iny. Fa ny ahy kosa za mba ahoana dokotera? Hum? Ahoana tokoa moa izany ny kaontintsika? Hum, efa nanome 2 tapitrisa nanaovanao entretien sy gasoil an, dia tsy maninona fa ampiako 1 tapitrisa ariary ny volanao Ramily a. Ampaveriny vary horofom-potsiny aty moa izany e. Tsika koa mba mifanambina ihany. Andraso kely hoe hanontany olona vetivety tsika. Eh, azafady tompoko. Mba saika hanontany kely nge azafady e. Ahoana ny anao izay tompoko? Aiza ho aiza eto kay no misy an'i Ngarabary e? Ngarabary? Ie, le manan-janaka hoe Naivo. Ay, mitady an'i Ngarabary nareo? Eny tompoko. Ngarabary izao mbola tsy tonga eto an-tanànako. Lasa namonjy famadihana any Ambatonimamo any hono izy sy le Naivo kely zanany lahy. Zany ve? Ie, raha sendra sy kiasy sisa vady aman-janany izao reroa mikarama amin'ny taon-jezika ery an-tanimbarin-dRanala reroa. Ah. Ahoana tsara hoe e? Raha tara kely azy nareo dia saika tsy nahatratra azy mianaka ireo intsony fa efa handeha hitety famoloana hitsipona vary tany any anaty mololo any izao ry zareo ko. Ah! Angaha tsy hoe manana tanimbary be sy manam-bary raovi-potsiny izy mianaka ireny? Tsia tompoko. Ny fitambaran'ny tanimbariny aza tsy misy ketsana 20 vavy akory ko. Ah! Very aho volako. Dia ahoana izany Ramily a? Moramora ihany ianao dokotera sao oay! Fa manina ianao dokotera? Ô ry zalahy, ô ry zalahy! Avily ampio fa safotra tato ity e! Malaky laiziny! Oh le tirinay oa! Ah. Nandoa vola aman'alina maro mihitsy ange hono letsy madame kambana vao navelan'le mpanao fanjakana nandeha ny tônabilany e. Ah, tsara ho azy zany ry dada. Zany nalehany rehefa tia tena sy manararaotra olona loatra. Ntso! Kanefa dia mitovy fanahy ihany nareo. Ah? Mety nitery alika mihitsy aza raha niray trano. Ohatry ny hafahafa ange dada izany e. Tonga an-tanàna ihany letsy elah rabarina dia nitsingevaheva sahala amin'ny maloto nentin-dreka aza. Nahoana no dia mamely tena sy manao ohatra ratsy tahaka izany ry dada? Tsy izay ary ve no mahalaza ireny nataon'i Lahary iny e? Ny alika manaraka vodin-tsarety aza mba nahazo alokaloka ihany fa za kosa na satroka iray aza tsy novidian'i Lahy ho ahy akory kanefa dia lany narahako tany Ambohitrolona tany. Efa nividy pataloha sy akanjo anao kosa ange za e! Nividy tokoa elah saingy alasa fay fotsiny. Henatr'olona sy tondromaso no nanery an'lah hanao an'izany fa tsy vokatry ny fo leroa. Hatramin'ny sakafo hohanina ho lasa zezika rahampitso aza asian'lah resaka sy arahin-datsa vao azo. Kanefa dia vola be ireny ny kirakirain'lah. Aza maika hanome tsiny olona foana re ry dada a! Raha afaka nanaikitra ny kiakana efa loaka hatramin'ny tsinaiko angamba. Ny dian-tongotra sy ny hafanana, manginy fotsiny kanefa mba nisy sakafo azo novidiana sy traktera azo notangenana ihany teny an-dalana. Ary makasa izy ny rehefa mizotra fa aza mivilavila any anaty lalana any Rabainina a! Misy camion ange i Tamy iny e! Za kosa aloha Ramily tsy hanaiky an'izao a! Ataoko malala ny anarako ireny tambany vodidamango irery ireny raha mifanena amiko. Tsy vitan'ny hoe manadala olona fotsiny fa tena mpisoloky sy mpamitaka mihitsy. Hum, calme ihany ianao dokotera sao hanahirana fanindroany eto a. Nitambotsitra tsy nahatsiaro tena ange ianao ny famonjenay teo e. Tena marina e! Tsy ataoko vita mora mihitsy izao. Aoka re dokotera, tena toneo re ny fonao e. Za sy ianao irery nge sisa ny ato anaty automobile e. Iza ny sarangotiko raha mitsoraka fanindroany eo ianao? Na ny anaran'le ravinkazo nikosikosehan'le rangahy iny teo amin'ny oronao teo iny aza tsy haiko akory. Eh, ino Rabily a? Reny mifampitaritarika eran'ny lalana ireny. Hitanao ve ireny Ramily a? Le rabarin-doza sy le naivo tsy vanona mihitsy ireny. Tonga dia domo faty any Ramily a. Ah, tsy mety an'izany a dokotera. Tsy tafavoaka velona aty tsika raha manao an'izany. Iza nefa no ahitantsika aty Akodahoda aty e? Ho seho any ambany tomobilina any dia ndao tsika hitsoaka Ramily a. Ah, tsy mety an'izany aho a dokotera. Tanànanay nge ty e. Iza no mahita raha naman'ny dahalo azy ireny? Potika aty ny tomobilina ary vonoin'olona aty nge tsika e. Misioka tokana fotsiny ireo dia tafangona ny jiolahy sy ny alika. Fa zao a, aza matahotra ianao fa tanako ho tsiambaratelontsika izao fahavoazanao izao raha izay no tsy tantin'ny sainao sy tsy zakan'ny fonao ary tsy levon'ny vavoninao e. Eh, eo, eo ajanony aloha ny tomobilina anaovako azy Ramily a. Ary aleo andrasantsika ety lavidavitra ety rehefa tsy sahy hifoka azy ianao. Aza manala bara tena sy manetry voninahitra re dokotera. Tsy misy iraharahian'ireo anao akory ne na dia loatra eo aza ny fonao e. Ianao indray aza no ataony maivoka. Lazainy tsisy saina sy maivan-dora mitabataba aminy io a. Ah, fahendrena re ny misitrika sy miafina dokotera. Eny ary re Ramily a. Dia alefaso mafy amin'izay ary ny tomobilina fa tsy te hahita ny salova-tavan'ireo intsony aho. Tsa, za indray dia tsy hanaiky an'izany. Tonga dia rombahako hivily tampoka io volant io rehefa akaiky ireny. Ah, io fa akaiky Ramily aho. Inona tenisandry ty ah? Dada, tandremo! Fa ino ty ataonao ry dokotera? Tena fetsifetsy mihitsy anie nareo mianaka ireto e. Fetsifetsy ahoana dokotera? Hita fa izany ko. Malaina hanatitra vorontsiloza ho ahy dia mody. Nga any aminay misy vorontsiloza dokotera? Vary no be dia be any. Malaina hanatitra vorontsiloza ho ahy dia mody. Nga any aminay misy vorontsiloza dokotera? Vary no be dia be any. Tongava any fa na hitondra camion aza ianao tsy hahalany ny vary any aminay e. Tena marina ve ry Ngarabary? Edree! Avy any amin'ny sopitr'Itasy sy Bongolava, tompon'ny Mavolamba anie izahay dokotera e! Tena marina ve lesy ry Naivo izany lazain-dRainilahy izany? Marina izany dokotera a! Tsy manana vorontsiloza amena anao izay fa vary no be dia be any aminay any. Tongava any, fa na hitondra camion aza ianao tsy hahalany ny vary any aminay. Dia izay no nahatonga hanofan'ny camion an-dRamily hiaraka amin'ny kaoka vary tany ambany andrefana tompoko. Ianao mihitsy no adala sy kentrina dokotera. Efa niteny toy izany tamiko koa izy mianaka ireny, saingy tsy midika akory izany hoe manambary be ry zareo na hoe hanome anao fotsiny, fa ianao no tsy mandinika sy tsy mamakafaka tsara vao manapa-kevitra. Azafady moa lesy ah. Mba tiako ho vitaingana ange lesy. Zay indray le tiako ho azo, tiako ho vita, tiako atao, tiako aleha, tiako, tiako, tiako. Leo an'izany aho dokotera. Ie. Tiana ho bakoavina sy hanaranam-po daholo izao rehetra izao. Ka aiza moa ianao no tsy hanaonao foana toy izany? Henoko daholo ange ny laza ratsinao sy ny fampahorianao ireo mpitondra marary ao amin'ny hopitaly ao e. Ekena hoe namany Ramily, saingy efa tena tafahoatra loatra ny tsy fisainanao sy ny havendrananao. Sao heverinao hahafoana ny havendrananao sy ny fatiantokao raha maty ingahy Rabary mianaka? Dia ho tambazanao inona koa Ramily ho vidin'ny fahanginany, an? Sa ahilikao any aminy ny rihatra? Ka sahinao ny hampibaby azy ny heloka vitanao? Ary n'inon'inona firedaredan'ny filànao sy ny fanirianao dia olona mahantra fadiranovana ireny ve no hanaparanao ny herinao sy ny maha corrompu anao? Firy taona no naha mpitsabo anao, reny ianao, kanefa dia mbola misarigaiky toy izany? Ka minia tsy mahalala ny hoe ny vola raha mangadedavina fa ny aina raha mangatahina? Mba mieritrereta dokotera fa mbola samy mandeha ra ihany ah. Mba ratsy koa ny nafitsiko le camion omaly iny ry dada a. Saika voadona sy notetezin'ny pneu tao ianao raha tsy voasitiko haingana. Inona koa ary no nampivily tamiko azy tamin'iny kanefa tsy omby nanapaka, tsy lavaka nanapoka. Saha-kevitry ny nifamaly angamba izy roa teo amin'ny Deva dia niady volako. Asa. Soa ihany fa nandeha mora ilay tônabila fa tsy voasambotra elah raha nandeha mafy iny ka. Fa avadika ny resaka leroa. Ah. Ameo vola any amin'ny lahy any aloha anirahana an'i Siza hividy sakafo antsika efa mianaka e. Tsy maninona esorina amin'ny anjarako izay lanintsika eto. Efa milaza aminao ange za fa volan'olona ireny fa tsy antsika e. Fa volan'olona ahoana leroa? Raha tsy matoky anah ianao hoa dia avia jereo fa tsy misy afa-tsy ity 200 taloha ity sisa aty am-paosiko. Fa ahoana lty a? Fa nataon'ny lahy aiza daholo ny vola e? Vola tsy mahasoa reny ry dada a! Nariako avokoa. Vola tsy mahasoa ahoana? Dia narian'ny lahy aiza? Vola tsy mahasoa reny satria azo tamin'ny fanambakana sy hafetsifetsena ka dia nariako tsikelikely teny ambony fiara teny. Ah, dray re ry lanitra ô! Zaiko! Le dondrona ity! Very aho volabeko! Na dia hiasa iray volana tsy miato aza ialahy hahita vola toy ireny? Na hatory fotsiny aza ve tsy ho velona miaraka amin'ireny? Tsia ry dada a! Tsy hoe fanambinana akory ireny, saingy olombelona manana adidy aho ka tsy maintsy mitady hevitra hamitako an'izany, ary dia iny fanova-maso iny no faralany nahitako. Nitahin'ny razana mantsy e! Zaza ketrina mihitsy elah ty. Ahoana? Omeo ahy indray ary hanaovako azy raha tsy mazoto hampiasa intsony lahy e! Aza maika aloha ianao fa tsy mbola tapitra ange ny fanazavako e! Fanazavana inona indray letsy ny andrasako a! Tsy azo entina hisolokiana sy hametsifetsena olona iny ry dada a! Izany no fepetra voalohany nahafahako nitazona azy. Ireny vola voaangona nandritry ny 3 andro ireny dia tsy lasa aiza tsy akory fa tsy maintsy miverina any amin'izay niaviany avy. Hiverina amin'izay niaviany avy ahoana lty a? Nga tsy hoe narian'lah eran'ny lalana indray tsa manatongotra ireny vola ireny ka hihazakazaka ho any amin'ny kambana sy hanenjika amin'ny mpamily? Aza tapahanao aloha ny teniko e! Ary na iza na iza mahita an'ireny vola ireny ka mitsimpona azy a! Dia ny any am-paosiny indray aza no hanaraka fa tsy haharitra sady tsy hitombo velively. Aza mirediredy eo letsy a! Minomino foana elah ty! Porofon'izany ny nanjo an'ilay ramatoa tompon'ilay fiara nandehanantsika teo ko. Ankoatry ny bajaja nandona ny trano tsenan'olona tao Miarinarivo dia mbola lany vola aman'alina maro ihany koa izy vao nalefan'ny manampahefana handeha ny fiara nanao tangim-be sy fandikan-dalàna. Torak'izany koa ilay vola 900 anjara adidinay tamin'ny famadihana. Efa manao ny asany ireny fa tsy mipetra-potsiny akory. Saingy amin'ny maha lehilahy fangoloka sy kahihatra an-dRaleva dia niniako natao izany na dia rafozako aza izy. Tsy hampahatra na hahafongana ny harena verivery iny fa sitrany ahay mba hanova ny toetrany sy hampihena ny fireharehany. Mpamosavy malemy elah ty ka! Fantatr'elah zany ko nahoana ny ninilah natao ihany? Nataoko izany satria noterena handoa vola tsy ananako aho e! Sady mbola nirahonana ihany koa fa ariana tsy ho isam-pianakaviana intsony izay mivady raha tsy manao ny fanaon'ny olona. Ary dia notanterahako ny sitrapony satria tsy te hampahory ny vady aman-janako aho. Dia taiza zany elah no nahita an'ilay vola mahagaga iny ka? Teny amin'ny fasan'ny Ntaolo any Ambatolokana e! Nomen'i Dadabe rain'ny vahoaka sy Bebe Rahasy ho ahy. Rain'ny vahoaka sy Rahasy? Ie! Za aza ange leroa tsy nahatratra an'izany olona lazainy laza intsony e! I Dadabe Ranandro zanany no nahenoako izany anarana izany fony aho folo taona, na i Mama Razananandro aza tsy nitantara izany tamiko akory ka. Kanefa dia niseho tamiko tamin'ny alalan'ny nofy izy ireo a! I Dadabe Rainivahoaka no naniraka ahy ho any Ambatolokana fa i Bebe Rahasy kosa no nanolotra an'ilay vola rehefa tonga teo andoham-pasana aho. Mazava ny amin'iny letsy a! Aleo azoniko indray ary kala tsara fanahy rehefa tsy hampiasa azy intsony laka. Ataoko fa tsy olana izany satria za koa taranany rahateo. Efa milaza aminao aho fa vola tsy mahasoa ity ka tsy azoko omena anao. Efa antitra ity ve letsy aho mbola ho boton'olona sy takarina any an-tranon'olona ihany a! Ty. F'inona ty ataonao ry dada a? Fa ataonao inona iny atsimbilona iny e? Leo ny fahantrana letsy ary Lenaivo ka avelao mba hiadana amin'izay a! Raha tsy te ho jinjaiko amin'ity antsy bily ity ny tendan'lah dia avoay kala tsara fanahy ampiasaiko indray. Tsia ry dada, tsy mahazo mitahiry an'ity ianao e! Ay! Rehefa miseho mafy loha ary elah dia iny tantara! Ah! Oadray! Tena nahavoa azy tokoa ny antsiko, za anefa tsy nivonona ny hamely azy akory. Loza fa maty ny zanako, lozako e! Za zany namono ny zanako? Vonjena rey olona fa maty ny zanako ah! Naivo ah! Naivo! Hein! Zay vao mazava ny zava-drehetra. Hay dia ity resaka fanovamaso ity izany no nahamahamahana sy nampisavoritaka anareo mianaka hatreny ambony fiara ka hatreny amin'ny hotely ireny? Ary dia sahanao ny vonoana kitsirano hatramin'ny zanakao? Tsy irery ingahy colonel a! Tsy nikendry ny hahafaty an-janako izany aho fa nikasa handrahona azy fotsiny. Kanjo tany amin'ny nalehany niantsoko ihany no nidifiny ka dia izay no nahavoa azy. Dia aiza izao le vola 200 tsara fanahy ry ingahy Rabarimiantona? Ity le izy tompoko. Efa nahazoana ohatrinona izany izy ity? Tsy, tsia tompoko, tsy nahavita n'inon'inona intsony kala, sady tsy niova no tsy nahay namitaka ny mason'olona ihany koa. Vola 200 taloha hatrany ny fahitan'ny olon-drehetra azy. Tsy mahagaga ange izany ry ingahy Rabary e. Zavatra tsy natao ho anao iny fa natolotry ny razana ho an'i Naivo zanakao ihany. Tsy natao higalabonana ihany koa fa namitana didy fotsiny. Ka ahoana? Mbola hikala tsara fanahy ve izany no iantsoanao azy ity sa? Aza tatsaina intsony re aho tompoko ô. Nandrora ny tsy lany ihany aho ity ka nahavoa tena. Voa double satria ny vola nantenaiko hiadanana le fery aman-kasina moa ny zanaka ianteherana naratra mafy. Tsy fantatra na ho faty na ho velona. Zao e, ho faranako ny fakana am-bavany anareo solontenam-pokonolona, ka atolotry ny fitsarana ingahy Rabarimiantona sy ny vola 20 ariariny. Mialoha izany anefa dia izao no teniko aminareo fokonolona tonga manatrika etoana. Ataovy anatra ho anareo izao manjo an-dRabarimianaka izao. Hitantsika izao fa ny fanaovana fandrekirekena sy ny hafetsifetsena dia tsy mitondra vahaolana maharitra. Tsy mitera-pifaliana sy fiadanam-po fa mahatonga fitaintainana sy fitebitebena indray aza. Koa milofosa mafy ianareo vahoaka amin'ny asa fivelomana fanaonareo. Fa raha tezitra homen-drano vola hono miasaha hihinana ny ventiny. Manaraka izany dia izao, ny tsonjo iray lohasaha tsy ilaozan'izay hamarara. Misy amin'ireo vato nasondrotry ny tany sy ny trafo nasondrotry ny nofo no mandry mihoatra ny ondana, manao tsindrifa lavo sy kely tsy mba mamindro. Koa mampirisika sy manentana anareo aho, sahia mijoro manohatra ny tsy rariny, fa rehefa mitombo ny fanasana dia hiseho ny fahamarinana izay nataontsika filamatra. Farany dia mitodika amintsika mpiasam-panjakana namana aho. Tsarovy mandrakariva re ny voady masina izay nekentsika e! Havaozy isan'andro ny fianianana izay nataontsika, dia ny hanasoa vahoaka. Aoka re tsika hitandro hatrany ny fahamendrehana sy ny fanajana maha olona e! Tsy hanao kolikoly, tsy hanavakavaka ary tsy hanao fitondra-mitanila. Sanatria itsika indray no hanampatra fahefana na ho lasa hery famoretana, ka ny ataontsika ihany no hampihena ny fitokisan'ny vahoaka antsika mpitondra, na mety hampiraviravy tanana azy ireo ary indrindra indrindra hampisy lonilony sy valifaty eo amin'ny fiarahamonina. Koa raha mbola Malagasy ihany tsika dia tsarovy ny fahendren'ny razana. Ny vola ramanga tedavina fa ny aina ramanga tahiana. Tsongoy fon-tena, tsongoy fon'olona, raha marary anao, mba marary azy koa. 20 ariary. Nosoratan'i Ranarison Terre Alphonse na Altera.